Tan, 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 tarara, tan, tan, tan. Papany. Bonjour atsika jiaby amy Facebook. Bonjour. Mbala tsara atsika jiaby amin'ny Facebook. Bonjour atsika jiaby e, akôry anareo agny? Misy koragna koa za e. Koragnatsika ty niany ndraiky mikasiky mariage. Misy histoire baka mandalo amy frontière anay aty ke partageko aminareo eto. Za baka koa fa magnano koragna raha zegny ry havako aby, fait réel zegny raha tiako koragnina. Raha na histoire réel, raha andalovan'olo amy fiainana. Za tsy andeha andafo rêve aminareo eto, za tsy andeha andafo andeha hamorogno raha. Zegny tegna izy. Ke avia nareo fa za io misy histoire Congosa mandalo amy tany misy zay eto. Tanareo boka zay aty mahazo frontière en Allemagne e. Place misy za aty zegny mahazo frontière Allemagne, Suisse. Donc zegny misy viavy araiky nagnano mariage. Mbala tsara atsika jiaby. Bonjour Solange, bonjour. Mbala tsara anareo, bonjour Tiffany, bonjour anareo jiaby. Ke ampodiko eto ndraiky koragna momba vadiagna ty. Mety maro koa nareo nany tsy ho tia. Fôtony nagnino? Za baka olo trop direct dans mes propos. Za koa misy raha tiako ambara, je réfléchis pas 2 secondes, za j'envoie mes mots. Misy zay volagna anakahy mety tsy tantinareo, pourtant ça peut vous blesser, mais pourtant c'est la vérité. Misy tsy haiko viavy camerounaise teraka en Allemagne, tsy teraka tan-tanindrazanandreo tagny, teraka en Allemagne, tombo tany Allemagne, nationalité allemand. Nangala lehilahy izy en Allemagne ao, tojo lehilahy africain karaha izy, nataony mariage. Mariage ty tsisy raha resaresadrana nandilitra zegny. Satria maro zegny la famille nagnampy, maro koa zegny financement tao, vadiagna nandeha presque 15 à 20 mille euros. Ataovanareo vola gasy ohatrino mariage mandeha 15 mille à 20 mille euros zegny. Azonareo zegny. Raha jiaby tao nandeha soamantsara. Ino raha mandalo izy io ty? Vadiagnandreo tsy nadigny une semaine, viavy ty nangataka divorce. Même pas une semaine de mariage. Viavy ty nangataka divorce, nangataka séparation. Nagnamia raisonnement amindray izy fa matetiky navy nataoko vidéo raha zay fa tsy haiko na azonareo honogno na tsy azonareo honogno. Ino antony izy nangataka divorce, nangataka fisaragna après une semaine de mariage? Resaka ino ty? Ino enterrement ty? Enterrement de vie de garçon. Bonjour. Navy nambariko anareo teto za tsy tia resaka enterrement de vie de garçon, enterrement de vie de jeune fille. Za contre zo. Parce que maro sababon-draha ataon'olo agnatin'ny zo ao. Anao andeha hagnano enterrement de vie de garçon, calme-toi. Anao ny nandeha nagnano enterrement de vie de garçon ndraiky anao nitsôfotro agnatiny maison close. Hainareo dikan'izegny, tsy andeha tonoko eto, c'est quoi? Niditra amin'ny tragno misy PUTE. Tao izy nagnano enterrement de vie de garçon nazy. Excuse-moi, mais tsy viavy jiaby andeha accepter que le jour d'enterrement de vie de garçon vady nataony mariage ke hagneky izy nandeha niditra agnatiny tragno misy PUTE. Tsotra, simple comme bonjour. Tsy haiko viavy ty nangala décision. Izy ny annoncé rupture andreo tamy la famille nazy. Izy ny annoncé tamin'olo jiaby autour, olo jiaby présent tamy mariage, olo jiaby lany fagnahy. En Allemagne e, aminay aty. Maro baka olo tsy mahay azy l'Alsace ty, frontière de l'Allemagne, frontière de la Suisse. C'est de ça qu'il s'agit. Ty andeha en Allemagne zay mandeha, ty tsangatsangana en Suisse zay mandeha. Train fo mitondra zay ary zay fa go zegny avantage-nay aty. Ke ry havako aby, karakory tsara nareo ndraiky enterrement de vie de déjà ino ma tegna tiavanareo magnano enterrement? Je sais pas. Navy nisy tsy haiko viavy koa nandalo amy situation karaha io, nandeha nagnano enterrement de vie de jeune fille izy. Ah, alohan'ny vadiagna ty nandeha ndraiky copine, navy tagny izy andeha nisongo niaraka amin'ny lehilahy, ny cahier-ndreo tagnatin'ny chambre, tsy haiko nagnano stripteaseur zegny. Nisongo ndraiky lehilahy ty, mbola iry namany tao niaraka nagnano enterrement de vie de jeune fille nany, ny filme izy nandefa tamy vadiny, mariage annulé. Déjà za magnambara anareo, mariage io c'est pas un jeu vraiment. Misy olo tegna hoe mankamora aminazy, misy olo koa miefa bon atsika tegna ny mariage ampidirigny pertra de zay non. Ary za mavita miconfirme aminareo fa maro olo agnatin'ny mariage io mivivre solitude. Ça veut dire reo agnatin'ny vadiagna fa reo malheureux soit malheureuse, que ce soit lehilahy, que ce soit viavy. Ino mampamalheureux reo? Ino raha mampamalheureuse reo ndraikindraiky? Le fait que soit le rangatany viavy ty amy vadiny, asa hoe tambitamby, asa hoe fikarakaragna le vady tsy azo, soit raiky ary koa karaha zegny, soit zegny le reo fa vita mariage vona efa atsika ty tsy fagnaraka aze baka tsy logique ne mariage mandeha 15 à 20 mille euros pian après amindray. Merci pour les cœurs, mes chéris. Azovy nagnano cœur igny, je vais te faire un gros bisou, merci beaucoup. Andeha hagnano mariage. Bonjour Sylvie, bonjour Mouna Mystère. Annulena une semaine après, c'est fini le mariage là. Olo jiaby en Allemagne, communauté nitsangana nivolagna: "Eh, c'est grave, ino ma problème?" En fin de compte, lehilahy ty izy tsy basiny izy nandeha agnatin'ny bara maison misy pute, mbola nagnano koa iavatsika ty zegny le problème koa ny mbola namango izy tagny, ny profite tsara aloha nandeha hidrika en couple. Mais est-ce que le être en couple là, c'est forcé? Midrika agnatin'ny vadiagna zay koa anao tsy forcegny io, vatagnanareo io, haigninareo io, lohanareo mahay aia tany tianareo agnanaovagna fiaignananareo. Na za tsy ampilasin'ny viavy igny, olo ataoko vady zo aty ke antegna ananterement ny vie de garçon e, losa agnatin'ny bara, tsy haiko bara tsy tonona agnarana aty, avy nandeha nangala chambre koa, namango, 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 nisy namosa baka le raha. Ah, igny baka viavy izy misy dignité nany, izy misy principe nany, izy tsy raha mitady lehilahy ke ah magnabegna fenany, magnabegna bangalanany ary à tout ce qui bouge. Izy nana izy nangala décision, izy niala, izy tsy mijery feky hoe na ohatrino lany tagny, fa ce qui est fait est fait. Ary zegny raha tegna hitako zo ty hoe maro zegny olo mandeha mitrosa magnano mariage, ary surtout anty ivelany andafy aty a, misy olo mandeha mitrosa jusqu'à 15 000, 20 000 euros juste pour un mariage. Misy reo magnano investissement de 20 000 euros, au bout de 6 mois, taogno araiky, ça va plus, na trosa mbola tsy voaremboursé amy banky ary olo aby igny fa nisaraka. Non mais à un moment donné, hein, mivolagna olo ô, nivolagna koa non. Za fa magnambanareo ohatra fa ela, za contre enterrement de vie de jeune fille, tsy haiko vie de garçon, za tsy tia zo mariage ataova point barre. Ah, ma enterrement de vie de jeune fille zay io andeha antany karaha zay ndraiky copine, avagny igny koa stripteaseur nidrika amy chambre koa, nivango namango izy koa, ny filme namagna reo nisitriky ny film nalefandreo vadiny. Non, franchement les amis, le mariage là, c'est pas forcé. Ah, je suis désolée, hein. Maro olo juste hoe tia statut de marié. Misy olo zao zegny izy magniry mahita ery namany vita vadegna, izy tsy vita leny lehilahy angataka izy vadegna, izy mandefina. Le mariage, c'est pas forcé, hein. Maro olo agnatin'ny mariage io, hein? Maro tsy ravoravo, maro tsy en paix, maro agnatin'izao tsisy raha mety. Fa nareo fo mahita ny sanany magnaboaka amin'ny écran io: "Oh, tout va bien." Oh, tsisy ata tout va bien, tsisy couple parfait zegny, pardon hein. Fa olo fo zegny tsy agnaboaka anareo io, fa ambadiky izy agny, hein, mifamono faty tsy mahay vita. Maro olo agnatin'ny vadiagna io. Ko ataontsika sondage, maro olo agnatin'ny vadiagna mariage io, beaucoup de femmes agnatin'ny solitude, beaucoup agnatin'ny solitude. Re boka avian'ireo agnatin'ny solitude, tsisy tambitamby, tsisy raha azondreo amy vadindreo. Afaran'ireo boka magnaratsy fatao koragna zegny avy nataoko teto. Fa bon, à bon entendeur, tianareo koragna zegny tsara, tsy tianareo, c'est votre problème en fait. Fa za koa fa mivolagna, za mivolagna fo. C'est pas possible anao zao ndeha enterrement de vie de garçon anao ke anao magnano n'importe quoi, non. Et puis atsika olo joby ty zegny, je sais pas raha tsy nisy tamy tanànatsika ane zegny. Fa koa atsika zay fa misy fanava ty ivelany igny ty agnaraka la vie des Français. Maro olo hitako tsy manognona agnarana za zegny ro ka fa nanambady ro Français aby ty, elles veulent être françaises plus que les vrais Français. Mais calmez-vous, il y a quoi? Ah, maro olo karaha io zegny, ireo manambady vazaha, reo ty ho vazaha mandilitra ro vadindreo vazaha. Maro hitako magnano karaha zegny. Mais bon, après io boka samby olo amy choix anazy edy e. Mais moi personnellement, za magnamenareo avinaka, des fois misy olo karaha io zegny malaigny mandeha amy tragnony gasy karaha izy, surtout koa manambady vazaha. Déjà anao andeha amy tragnony gasy karaha anao izy koa izy olo nanambady vazaha, c'est pas facile hein. Raha jiaby mila organisation na organisation. Tsy karaha antsika zao entre gasy: "Ah, za andeha aminao ry, ok, quelle heure manao avy ya? Ok, y a pas de problème, à tout à l'heure." Tsisy zegny. Maro amindreo io misy adapte tsara bekiny amle façon ny vadindreo. Voilà, parce que c'est ça, anao manambady égal adaptation. Anao koa andeha amy namanao ary izy manambady vazaha anao, tsy maintsy misy ah, mbesa za mitany vady kendriky aby, misy magnano zegny aby: "Ah, mbesa mbala za koa possible andra karaha zegny." Hitanao, ambesa anao faka zay ty olo manambady vazaha raha karaha zegny. Eh oui, io tsy anao tsy hidridriky tragnon'olo karaha io fo zay boka aviany. Za vo aminareo, za ty na manambady gasy na manambady vazaha na manambady lehilahy africain, peu importe, tragnonaka koa tsy idiran'olo koa tsisy organisation, point barre. Pourtant za tsy manambady vazaha, fa za zo ko andeha andehananao ke anao mitsetika amy varavarana anakahy tsy miprévenir avy edy anareo hivolagna koa fa: "Oh, nahazo volagna za tamy mayala, est ce que tu m'as prévenu?" Jo ty fa tsy fo ah, jo ty tsy fotoagnan'olo mandeha milavaka tragnon'olo hein, tsy miprévenir zegny fa tsy à la mode zegny, ça n'existe plus. Téléphone misy azonareo zegny koa nareo tsisy numéro ny téléphone olo igny koa nareo misy adresse mail mbala ho avy agny za raha zoka za taitra anao. Maro raha tiako koragnina eto niany zay ny tia mitandregny, zay ny tsy tia ro afaka miala. Anao koa tsisy numéro ny téléphone olo, anao afaka mandefa mail, petit mail. Ah, jo ty afa la mode connexion par mail zegny koa anao tsisy mail n'olo igny, idira amin'ny MP ny Messenger soit amy WhatsApp. Jo ty fa maro afaka idiranao connexion amin'olo. Tsy zegny anareo fa anareo mila mandeha an-tragnon'olo sans prévenir. I hey, essayez, essayez de mayala sans prévenir, vous allez voir, je vais pas vous louper, louper même. Misy olo mbola tegna amiko, franchement, za magnambaranareo zegny raha zegny navy niaignako. Za mbola nambady babaniry zanako teo. Ameko exemple anareo, hitanareo, baka navy nambady baban'zanako martiniquais igny, azonareo zegny izy zegny misy la famille any, des fois ty mikaiky za olo e, mikaiky za olo, za koa fa milive anareo mikaiky. Non, mais vous aimez le problème. Zany olo mikaiky za en plein live, je vous bloque. Tsy hitanareo zany live ma sady izy ty tapaka koa. Ameko exemple anareo trotratrotra, mamany anao, hitanareo, mikôteny rafozako tamizegny, za zegny nandalo tamy rafozagna ty sous-estimé za, ty commande za tsy nikeko rafozagna va venir pointer du nez. Za mety mankatia lehilahy, fa za tsy andeha ataony mamandreo boriborikondreo satria nisy kibo niboahako, azonareo zegny. Za mavita magnaja rafozagna zegny, mais faut pas dépasser les limites. Izy igny aminakahy magnano e, volaniko taminany calme, nagnaboako échantillon hely fo izy jusqu'à niany, elle s'est calmée. Ya quoi, hein? Zanakanareo fa be, zanakanareo mila midoka amy jupon-nareo isaka imbiagna, hein? Izy koa zanakanareo tsy tianareo manambady, garde zanakanareo agnatin'ny jupon-nareo. Navy nisy la famille nahana amindray nandeha namangy zay, tsy ny prévenir, tsy ny prévenir. Ya i olo ty mbola mahazo karaha la famille nazy lehilahy ty, tsy haiko cousin nany izy ty, tsy haiko, navy baka tany tran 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 tran, gaga baka zay, azovy mitôko za haiko baka za tsisy olo avo, azovy tsy diko magnano igny anao volaniko miambigny olo karaha zegny ho za taminazy. Ah oui, izy fa non, za tsy au courant, za andalo amitsika aty e, nibiafiko varavarana. Asseyez-vous à écouter bien. Izy navy igny comme si rien n'était, izy mitokiky comme si normal taminazy zegny, pourtant izy teraka andafy. Putain, anao teraka andafy, politesse zegny zéro. Non, mais izy igny navy nitokiky izy, ah, karakory anareo ato, navandra weekend koa izy amin'io, karaha olo izy tsisy programme fa antegna miambigny izy io fo. Ah, karakory anareo eto, ah, sa direct zany volagna taminany i babaniry zanako baka olo malemilemy, tsy hanao fanamboaragna ty i, tsy nanasakiny volagna fôtony la famille nany nisamboriko lehilahy ty devant izy teo zay boka. Raha tsy tiavan'olo zany ndraikindraiky, parce que kofa mankadala zany na zova nke anao bombardeko fo, anao samy miala, tsisy idiranke. Ah, il faut avoir le sens de savoir vivre. Sens de savoir vivre, déjà ça commence par là, ça commence en fagnajagna tokantragnon'olo. Tu rentres pas chez quelqu'un comme ça, comme tu veux, à l'heure que tu veux. Volaniko taminany hay anao tsy ny prévenir anavy aminay ty ia, za tsy ny prévenir, anambarako izy tsotra fo kaza atao deux fois zay fo nambarako izy, parce que za farany raha tsy tiako olo mandeha an-tragnonaka tsy miprévenir, aza atao deux fois. Volaniko taminany anao koa mbola ty tianao, za magnaja anao. Ah, depuis cousin nany volagna aminany, ah, za tsary nahita viavy karaha ty ia, za viavy adaladala, tsy raha jireko na zay raha volandreo va viavindreo Martinique any, tsy hitandreo maro maro foireko, samby misy caractère aby ireo io. Za tsy tia mentalité karaha io, olo mandeha amy tragnon'olo, surtout anao koa olo misy vady a ambady zay baka tokantragnon'olo, anao mandeha miprévenir misy anareo amin'io. Raha farany raha tsy tiako koa ndraikindraiky koa anareo invité, asa hoe vakansy andra, ah, mavia drako, mavia mandeha mamangy za ty e, mavia indesa ry zanakanareo, indesa ramose, tragno malalaka anareo igny losy, vacance scolaire mandeha amy tragnon'olo ary tria. Tsisy participation, tsisy goûter hely vidigna, tsisy jus araiky vidigna, tsisy gel douche araiky vidigna. Vous croyez vous êtes dans un hôtel 4 étoiles, quoi, hein? Anareo mihevitra anareo agnatin'ny l'hôtel 4 étoiles. Déjà vous payez pas l'hôtel, mbola tsisy participation ara-bola, mbola tsisy koa participation ara-batagna. Ara-batagna tiako aviagna zegny: mamafamafa, manasa lasety, ino ma raha ampiako anao, mety tapatapako ny tomaty sa dongolo sa karakory. Maro magnano toetry zegny atsika gasy ty jusqu'à juin 2025 ty. Maro magnano zegny atsika. Ndesiko aminatsika exemple satria maro mbola mitaraigny raha zegny aminaka ty. Izy io atsika tsy miova amina anareo zao ndeha an-tragnon'olo ke fa invité-n'olo fa tsy agnefa l'hôtel andra vacances karaha io. L'hôtel tsy ambaniny 100 euros, 80 euros, 100 euros, 90 euros l'hôtel aligna araiky. Anareo fa kahian'olo gratuitement, tsy magnefa l'hôtel. Azonareo zegny, anareo tsy magnefa l'hôtel, mba au moins ry avako aby koa fa ny invité-n'olo tsy magnefa l'hôtel, tsy magnefa chambre. Raha mba mety ataonareo mba hoe ah, zay koa niboaka saraiky e, mba magnano petit geste spotinique boka anareo. Ah, mitondratondra asa tomatomaty, asa mitondra concombre, asa mitondra menaka na tsy haiko e, mba raha madinidiny izy koa boka fa tsisy ara-bola zegny, mba hoe tagnananao meza io. Tsy volagnan'olo za hitanareo tsy de mpidriky tragnon'olo andafy ty parce que nagnino le mentalité tsika gasy mihitsy. Za tsy de tia midriky tragnon'olo fa nisy tragnon'olo telo nidirako tandafy ty mahay mikoragna. Za tsy mila iragna parce que za déjà magniaky. Za tsy mila iragna, za mitsangana, idioviko lasety, fafako nareo tompony magnitra. Aza magnano karaha io maelambilafo zo za bako. Aha, tsy marigna aminakahy zay. Tsy midika anao vahiny ke anao tsy mahay mba hoe mitana tragnon'olo, mamafa anao raha metimety ataonao mba hoe olo igny amina maray ah zala magnavitra olo karaha ry mayala igny zala antegna matsiaro ah tsy tia mahita raha misaritaka e. Ah, zegny mba tsy zegny anareo fa tsisy souvenir tsara ambela anareo. Olo igny mahay anao loso igny izy tsy miinvité anao koa jusqu'à donia ty koa vita izy tsy miinvité anao. Anareo amindray gaga ha za koa fa tsy niinvité ny namatsika igny e. Réfléchissez un peu avec votre cervelle là. Tsy mba dinianao eky fa za taminany tary tsy ara tsy asa tagnana nataoko, tsy mba nagnampignampy amy course nataoko za igny tony relax ndraiky wifi, ny profite wifi, ny profite Netflix a, raha jiaby abonnement tsisy aminareo, profitenareo milavaka tragnon'olo avy baka za io. Tenareo commencement anaka za tia micommence en douceur, après izy mandeha voko karaha avion mitiligny igny. Anareo maro mbola magnano toetry zegny. Anareo amindray volagny tsy tianareo amindray koa fa tsy tianareo volagnina amy toetry karaha zegny ka aza mandeha amy tragnon'olo koa inviten'olo, point barre. Ka aza mandeha koa inviten'olo anao fa anao olo kamo tsy mahavita magnampignampy amy raha madinidiniky, mipitramy lavaka tragnonao agny. Mazava zegny, tsy ampodiko indroe koragna zegny. Surtout anareo moa mitondra zanaka andreo tsaraindreo maso farany raha tsy tiako. Olo misy zanaka invitenao amy tragnonao, ireo tsy magnaramaso zanakandreo, banjaindreo mitosy télécommande, mitosy frigo, magnabiagna ty hoe ireo feky miara tiandreo tô agnatin'ny tragnonao. Mamandreo igny eo fa magnentsignentsimbito eo anao tia mangotefantsofigny fo an ah. Za hitanareo fa navy nagnambanareo tamy live teto izy koa olo navy an-tragnonakahy ke nisy zanaka mbola kely karaha ninakahy io ke tsy haiko madity, mitosy aty, mitosy ary koa mamany eo mahita raha ataony igny tsy mivolagna. Za mihitsy magnampody tsy haiko amy placeny, meloko mamany tsy mandeha aminakahy ty eky fôtony ry zanako mandeha an-tragnon'olo tsy andeha volagnina za. Aa, iry zanako mahay karakory za koa fa mandeha amy tragnon'olo, touche pas. Koa anao tsy natondroan'olo raha igny kazalaigna koa tsy nagnirika anao biafa frigo tsy magnabiagna mba ampia mba. Non mais franchement, on est en 2025, merde, 2025 atsika io. Anareo zao masaky mandeha vacances an-tragnon'olo, déjà anareo tsy agnefa l'hôtel hein, mbola anareo koa zegny tsisy mba tia tondra. Conconcombre, iry dongodongolo, tsy haiko e. Leny raha azo azonareo na hoe ambilaza mafatragno maraindray mba diodiovinao. Au moins anao moins dépense satria anao tsy nagnefa l'hôtel, ma chérette. Anao tsy nagnefa l'hôtel. Hein? En plus izay anao mahazo wifi limité ao, hein? Netflix io, tsy haiko nino koa raha jiaby anao ao agogo. Zay problème tsika gasy tegna hitako ndraikindraiky. Ireo tia mirevy fa reo tsy tia participe amy rêve. Maro tia ambiance fa reo tsy tia participe amin'ny ambiance igny. Maro maro atsika gasy tia tegna karaha zegny. Ireo koa nandeha agnantony ambiance, andeha agnantony invitation reo partante. Fa agnampidriky vola agnatin'ny invitation reo mangotsoko. Koa fa tsy nahay fa agnampidriky vola agnatin'ny invitation kaza mandeha. Fa tsotra, ze koa zala tsy compliqué. Kaza mandeha. Midokoa mantera an-tragno. Za tsy tia tsaiky minene mivandravandra biafigny frigo. Ha alako e, io raha tsy tia. Iry zanako mahay raha zegny. Iry zanako, franchement, je vous cache pas, nareo mahita za karaha amy réseaux sociaux, mais entre réseaux sociaux ndraiky la vie réelle, je suis complètement différente. Za nareo farany raha tsy tiako tsaiky tsy magnano raha normal agnatin'ny tragno. Raha koa fa nampianariko anao, nampizaviko anao areva. Tsy haiko zanako zo ke invité-n'olo jamais andeha hita zanako agnabiagna frigondreo. Jamais andeha hita zanako angala télécommande. Pourquoi? Satria raha fanambarako rô raha zegny. Za tsy tiako tsy haiky miditra amy tragno tsinindreo saute-sautendreo canapé karaha trampoline. Kapapa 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 sautendreo i canapé karaha trampoline. Mais on n'est pas à la foire là. On n'est pas au kermesse. Hein? Avian'ireo misaotisaoty amy canapé ny olo mi-invité reo io boka ireo tsy haiko aby satria tsy indesin'ny ray aman-dreny boka ireo io mandeha la foire. Ray aman-dreny aby mandiniky ah karakory ataoko azo perikinaka hividy raha tiako amin'ny aigninaka toy izay ataondra tsy haiko agnatin'ny la foire. Ataondreo trampoline amindray canapé n'olo canapé ava prix ny canapé koa tsy sambaniny 600 euros e anao koa mila zo tsara. Hein? Tsy sambaniny 600 euros prix ny canapé. Izy koa anao mila zo bonne qualité, 600 à 1000 euros izay mba anao fa mahazo bonne qualité. Za zao tegna mbela iry zanakanareo misaotisaoty amy canapé naka. Ah nareo koa zanakanareo maditry. Kaza mandeha aminaka mes chérette. Fôtony tsy maintsy volako. Anareo misy tsy sasa aloha. Banjaina. Oui papa. Oui maman. Ho anareo amy zanakanareo igny. Non, fais pas, chérie. Non, c'est pas comme ça. Tsy midika anareo niteraka amy vazaha ke mila mikoragna amy tsy haiky mitambitamby. Atsika ty gasy. Ary non, fais pas comme ça, mon chéri. Non, pas comme ça, ma fille. Calme-toi. Eh, gasy pa! Vita. Midoko io anao. Ilaigna ny éducation io. Ary andafy tsy mety amegna fese tsy haiko antegna tsy raha andeha hamono zanakantegna fa ampahitsigna. Tsy mitovy zegny. Hitanareo tsy obligé anao mamopoko tsy haiko mampahitsy tsy haiky. Maso za hitanareo amin'ny zanako za fa mivolagna masonaka fo zavandreo fa haindreo fa maman n'est pas contente oh. Za ndraiky ry zanako on communique par les yeux. Ha, maman n'est pas contente là. Voanaka fa hein. Za koa fa nivoa he fa io. Tous tes abonnés vont venir chez toi. Eh, vont venir chez moi. Mais, eh, pas, eh, mais ma chérie, toi aussi. Non, mais koragnanareo mitokiky fa koragna zay koa raha misy jusqu'à juin 2025 mbola misy réalité. Mbesa za hagnano pause saraiky hoe pause-ny geste-ndraha. Hitanareo baka vidéo-naka igny agny. Za io nahazo colis baka Madagascar fa hitanareo mipublieko. Atao geste hely nipitika e, nahazo cookies e, cookies. Anareo tsy amiko. Ah. Karibu anareo mes chéris fa za raha nikotrana anareo franchement cookies io tateka nataonao ronono mafana. Nahazo cookies e, cookies, cookies. Oh nipitipitiky nahazo makamba maiky, nahazo laoko maiky, nahazo tsidimy. Lala aminao no ajojo. Anareo mitokiky, les amis, fa c'est la vérité, c'est la vérité. Oui papa, oui maman. Non mais c'est ça le problème. Anao na misy zanaka teraka aty a, fa anao ray aman-dreny tsy teraka aty, azonareo zegny. De zaza zegny tsy za tsy haiko akory, fa misy baka o zegny tsy haiko igny micommande rô, tsy haiko micommande rô, fa tsy rô micommande le zaza zegny. Raha tsy mampiady koragna anaka amin'olo ndraikindraikiny e, le fait que ah, zanako ty teraka en Europe hein, c'est izy micommande za. Fomba karakory? Pourquoi izy micommande anao? Izy micommande tegnanany le resy fa mahavoavelogno tegna, fa izy tsy andeha commande amy tany misy izy ao. Anao miantoko izy fa tsy izy miantoko anao. Fabiola, elle a dit un grand merci pour toi. Au moins, tu as tout compris. Éducation. Ah, moi, je fais l'éducation à l'ancienne. Hein. Nanine koragnanareo, c'est la vérité. Za ndraiky ry zanako, moi, je fais l'éducation à l'ancienne. Pardon. Parce que izy koa hitanareo raha jiaby mandalo andafy ty, sy anao koa tsy mipozy limitinao mitsaiky. Eh, atinao papa, pardon. Aby koa ry zanako tiako, fa izy koa misy raha tsy fagnaragna. Fomba ny ray aman-dreny ndraiky zanaka fo miady mankany tsy fagnaraka. Koa fa misy raha tsy fagnaraka na zovy devant za, volaniko aminareo, za tsy d'accord, tsy d'accord fo. Tegna ze tianao zoky e. Tianao jijy zegny e. Non mais marina koragnanaka savandy. Zio ty tsisy raha tsy natao hoe mila atao partie B. Jusqu'à zio ty iry bébé shower ty e. Oh, mavesatra za ty, mila vakigna ze ballon ahaizagna fa zao tsy haiko sexe ny tsy haiko igny e. Tsisy raha tsy atsika olo joby aminay magnaraka leny exemple boaka andreo olo malandy ty, mila retsika olo joby ty. Atsika ta Madagasikara taloha tsy nahay anniversaire ke oh, mila magnano iry dauphine magnodidigny amin'ny vaniagna eto oh, mila magnano déco ze oh, mila thème oh. Atsika taloha tsy nahay zegny. Nagnano rô ty ora magnano koa tsika karaha io fo. Da tsy mahavita e. Bakô karaha tsy de olo tia mifety anniversaire déjà. Mais abakô maro za io volagna anareo tia magnano mariage aby ty hoe. Anareo tia magnano mariage, anareo miimposer thème. Le problème, anareo miimposer thème, anareo tsy antoko lambanay. Donc, I don't understand what the shit. I need somebody to explain to me because I don't know. Huh? What is going wrong? Anareo mila hagnano thème. Ok? Et les habits? Mila olo jiaby complet, couleur rose, couleur bleu, couleur rouge, couleur zegny hoe abakô koa mila misy tenue africain complet. Oh lali, oh lala, oh para, oh Paris. Oh, faut pas nous fatiguer. Sitrana antegna tsy mandeha mariage, point barre. Za koa navy nahazo invitation misy thème ta Madagascar. Madame zay mipetraka La Réunion. Coucou Gladys, anao koa mahita vidéo nakaty. Nisy thème mariage nazy. Haza azafady anareo nambaka hitokiky satria anareo mety hoe Sylvie ty adala. Oui, agnaranaka baka Sylvie fa tsy mahay ala, mais bon bref, ça c'est anyway. Donc za tagny izy fa nody za tagny izy nagnatry carte invitation, izy nivolagna taminaka tamin'ny 2023 tamin'ny hôtel iny ty annexe Ankaragna marikitry bazar ary igny ambanimbany ary amy Denise ary. Ah izy fa zaho izy tiako anao, zaho izy tia magnaraka page-nao, de tiako anao inviteko amy mariage naka io zegny. Ah izy fa misy thème izy ty. Ah, azafady, volaniko taminany fa est-ce que je peux m'habiller comme moi je veux? Parce que affaire de thème, déjà izy choisir couleur rose, je suis pas trop quelque chose dans rose. Et puis zany volagna taminany tout de suite, volaniko merci pour l'invitation, mais est-ce que za afaka avy amy lamba tokony sikiny? Ah, volagniny oui, c'est pas grave, volagniny. Na lera za navy tao tsy jiaby aby nagnaraka thème. Azonareo zegny. Donc exemple amiako zegny izy io koa, ndraikindraiky anao koa mivolagna amin'olo izy ty tsy possible, fôtony dépense baka zo andeha za lamba, andeha iza couleur, andeha za zegny hoe andeha za parary vola baka zo anao koa fa mivolagna. Ah non, mais c'est la vérité, non? Est-ce que c'est obligé, hein? I temo ty mazovy namorogny temo ty, ah, olo jiaby zao temo mandeha agnila anao ma anniversaire temo jusque agnatin'ny disco à Madagascar ao koa, amin'ny nouvel hôtel e, tsy haiko, amin'ny taxi be mila magnano temo e, mila magnano t-shirt fotsy, chemise fotsy eh, koa baka kofa Saint Valentin, mon Dieu, Noël, mon Dieu, mila lamba jupe noire riry ay vidianareo baka olo magnano temo. Non, mais c'est vrai, anareo zao vao fa za compliqué. Non, je suis pas compliqué, mais faut pas abuser aussi, dans le sens où c'est pas tout le monde misy moyen isaka mariagen'olo, isaka anniversaire an'olo, isaka tsy haiko batemo, isaka bébé shower mila hoe magnano temo. Non, aba koa raha andeha volaniko aminareo io, maro olo tia magnano toetry ty koa, mahazo cadeau d'anniversaire, mahazo cadeau de mariage, ireo zegny tsy faly satria ireo mila raha farandraha luxe amiagnareo cadeau. Nisy histoire zay andalo ta Paris tao, tsy haiko, viavy ty anniversaire anany izy zegny nagnano soirée be hoe vraiment be soirée zay koa, donc nisy donc 5000 euros machin, parce que c'est une influenceuse. Hainareo karakory reo koa ndraikindraiky baka ils vendent trop du rêve reo zegny, reo magnano soirée be, mais pour après zegny ireo zegny mila cadeau jiaby igny magnampody vola. Non, mais laisse-moi rire. Firy personne tamin'ny anniversaire anany? Lera izy nagnabiagna cadeau anany, lera olo jiaby faloso, elle était pas contente. Izy mihitsy nitsangana amin'ny télé, amin'ny téléphone nany izy mivolagna: "Oui, je m'attendais pas à ça." Mais ma chérie, on t'a pas forcé, hein, d'inviter quelqu'un, hein? Et puis si tu veux t'offrir une belle truc pour ton anniversaire, tu n'as qu'à acheter toi-même. Il y a quoi? Maro zegny olo zegny magnano soi-disant magnano soirée be pour les anniversaires, pour mariage, kaiko reo mila cadeau fo, mila cadeau mariky, mais vadinareo any vidy cadeau marikinareo e, anareo la andeha hagnano lune de miel tsy vitanareo vidy raha marika pisikindreo anareo hay. Ha, mila zegny hoe, ha, mila zegny hoe non, misy baka sana le plus pire eh, que moi je déteste, hein. Je déteste, les amis, misy olo magnano liste carrément amy mariage ndreo soit amin'ny anniversaire andreo, ils font des listes: za mila zegny hoe, za mila zegny hoe, za mila zegny hoe, za mila parari, za mila pata. Non, mais vous abusez quand même, hein? Za mila ty za. Attends, je vais, c'est qui demande à rentrer? Tu vois, misy olo tidrika afaka magnano débat, hein? Olo mikoragna raha misy magnano liste, tsy sasaloha reo magnano liste, ireo magnano liste: je veux ça, je veux ci. Oh yeah, je veux ci, je veux ça amin'ny anniversaire andreo. Za mila iPhone, soratindreo aby iPhone, anareo mampirina iPhone kendriky, ireo mitady iPhone, iPad, eh, voilà, zay mila vacances Miami, zay mila parari Miami. Non, mais misy olo volaniko aminao zoky magnano liste zany. Za ela e. E, tandrignesa boka ma ialahy. Ia. Misy raha araiky tsy haiko asa azonao ono. Ah. Atsika gasy magnatogna anniversaire, magnatogna invitation, ne cadeau tsy indesiny. Ça Mbala c'est ho avy quel baka za efa anao fa nanonona. Tohiza feky. Non, franchement, za mivolagna anareo gasy jiaby izy koa fa inviteko, izy koa fa tsy tondra cadeau midô an-tragnonareo agny. C'est quoi le problème? Ah zay fa cadeau. Hitanao? Anao miinvité. Zegny matetika ataondreo ndraiky volagna zegny mary zay fa tegnanay ty fa cadeau. Tout un cadeau. Marigny zegny. Aieky tanao aminakahy, invitation, c'est un honneur. Anao nataon'olo igny honneur, anao choisi, anao ny nataon'olo choix avy anao faire partie vraiment de ma fête, anao avy tagnampolo tanao, c'est quoi? Avako tsara fo anao nivolagna hoe fa mariage mila thème. Attention, anao koa tsy magnano thème, surtout atsika gasy, misy moment mandeha mariage magnano short, ça c'est quoi comme politesse? Après, Hein? franchement, qui va aller dans un mariage avec un short? Il y en Non, a qui abusent. Non, mais il faut réfléchir quand même. Un short. Non, ça c'est abusé. Mais quand même, faut dire aussi, misy olo exagère dans le thème là. Ah, non, mais après Hitanao, thème ny anniversaire, thème ny mariage, thème Ah non, mais non, mariage ndraiky, non, mariage za respecte. Mariage za respecte, on se marie qu'une fois, on Moi, veut marquer non, notre non, mais moi, je vais te dire, moi, je respecte, hein, Zoki, mais achète-moi le thème, il y a quoi? Non, après, je veux dire, c'est en fait, deux fois, c'est pas obligé, on te dit pas le nom du tissu non plus, hein. En autre, tu voulais un bazin, tu dis thème rose. Rose, quand même, on va Attends, pas je vais te dire, marquer. J'avais déjà eu une invitation il y a longtemps. C'était très loin de chez moi. Déjà, c'est moi-même qui va payer. Le billet même, c'était 200 euros et quelques. Sans avoir les habits encore. J'ai dit même. Mais après, hitanao atsika zao io, franchement, ah bah après, on est en 2025, hein. Franchement, zao io, t'es pas obligé anao mandeha amin'ny magasin de luxe mahita lamba tianao. Azonao, des fois pour respecter les thèmes, des fois tu achètes une robe à 12 euros, excuse-moi. Sur Shein, Ouais, ça mais va. par contre, excuse-moi, ma chérie, mais il y a des choses que j'ai. Parce que moi, là, tout ce qui est violet, rose, c'est pas mon truc. Tu vois? Non, Moi, eh, c'est. C'est pas ton mariage, hein. On te dit, Pardon, on c'est t'a pour ça, invité. C'est mieux que je suis pas là-bas. Non, c'est vrai. Non, par contre, dans nos mariages, bon, après, il se connaît que la dernière minute, je comprends qu'un autre trano forcé. Fa, en principe, izy koa mariage, vraiment, ultime respecte, tout le monde se respecte. Au moins, anao invité ni 4 ou 5 mois en avance, ben, tu te prépares. Fa misy Oui, ça, olo, oui, ça, pas. Karaha ataony Voilà. za ta Madagascar Karaha ataony tamin'ny anao 2023. invité ni à la dernière minute, ça c'est quoi encore? Non, araiky tamin'ny ta Madagascar igny, za zegny nandeha tagny, izy koa moment izy tagny tiany hoe magnaraka page-naka. De izy io sollicité za volaniko avy, mais je fais pas thème. Mais par contre, je me suis bien sapée. Elle-même, j'ai les photos. Je peux vous en montrer sur fait. J'étais la janjas de Et ça. après aussi, tu vas pas au mariage des gens, c'est toi qui es habillé plus que la mariée, hein. Na vitako nisy histoire karaha zay, la fille a renvoyé sa copine dehors. Navy nisy histoire nialagna tamy TikTok to ma zoko anao zegny i tsy haiko viavy ty mariée ty, la robe de comment dire, de son témoin là était plus belle que la sienne. Elle a viré. C'est ça. Elle a viré. Ah bah moi je vire, je te vire net net. Non, naka ndraiky simple, mais non, naka ndraiky c'était pas elle était trop belle, elle était Non, machallah. après, izy Elle koa était ohatra trop anao belle. Prévenir, olo prévenir anao hoe fa ça se presque 4 mois en avance, voilà le thème, nanana. Mais bon, ça va. Je trouve que ça Bon, va. za misy question aminao. Karaha koa fahitanao olo, quand c'est leur anniversaire ou leur mariage, il y en a qui sont, hein, qui sont 100 kilos en fait. Ça veut dire, ireo manoratra liste tadiavindreo. Je veux iPhone, je veux voyage là, je veux ci. Non, mais c'est pas encore tombé sur moi. Alors, en tout cas, les personnes là, s'il vous plaît, ne m'invitez pas dans vos anniversaires. En fait, on dirait qu'ils veulent récupérer leurs dépenses Non. dans les Zegny tsary cadeaux. tombé taminaka, mais haiko ndraiky zo io, par exemple, mariage n'olo hitanao fa nitokantrano karaha ataonantsika zo fa nitokantrano, tu vois. Anao ty andeha hagnano anao koa andeha anao hagnano mariage, au moins, la moindre des choses, zo io hitako tsy normal hitondra cadeau hitanao, mais au moins l'enveloppe fotony. L'enveloppe, misy oui, l'enveloppe, c'est mieux. Par exemple, anao zao ty hitondra lasety olo ary, hitondra lasety, nefa anareo jiaby raha momba tokantrano jiaby fa misy aminareo. Hitanao ndraiky raha mampagnigny za boka mbola maro boka koragnanaka raha mampagnigny za amitsika gasy koa ireo invitenao amy mariage, et puis mbola reo voky boka ary mihina koa amy mariage. Oui, c'était pas bon, oui, le plat était pas comme si opa isa eh, zambe. Non, mais déjà à la base aloha nareo ro andeha mariage nao, reo fa mandeha mitady ino raha andeha critiquer-ndreo aloha nanao ho avy. Ah, c'est comme ça. Après zay mikavian'olo amezandreo donat sagnatria fanjary e anao zegny koragna fo. Non, mais Azonao fa l'histoire de donut? Non, fa izy. Iro empoisonné-n'olo tamin'ny gâteau iny ke. Anao mahiriandra ah. Azafady. Non, mais asibona. Aveny sasany avoa karaha regny boka fa andeha hicritique. Anao maheriandra eh, voneko anao niany. Sagnatria vandiko zegny e, songetika fo fa tanao tsara raha, tsara raha imoezana, ratsy raha imoezana, fa zegny koragna fô, azafady zafady. Mais, hein, non, mais franchement aby koa rô tsy haiky indesin'ny mamandreo mandeha amy tragnon'olo vakansy ty le raha ataony zanakandreo mety. Avako tsy haiko edy e, mety tsy ho tian'olo koragna ty, tsy haiko asa navre asa hitanao remarqué. De toute façon, peut-être tsy atsika gasy fo fa raha mafa iniiny za izy koa tsy haiky fa mety isy nisy fagneva hely tanao na le ny ino mazo izy koa fa lehilahy talina mafa iny za ino ma nivadika effet de mode anao koa fa niteraka métis, tsy haiko igny fa na nisy fagneva tsaratsara hely atao coiffe n'importe quoi, tsy coiffena, tsy indesina amy coiffeur, ambela ha. Magnano afro. Ya, bouclé bordel, afro bordel. Michael Jackson. Non, tsisy raha pare juste, tsy haiko fôtony hoe ireo vazaha aby mahita zo joli, zo tsy joli fa reo vandindreo zo. Ndre ireo fo zanakan'ireo vazaha aby io tsara fagneva aby io, tsy atao karaha igny, ireo indesinao amy coiffeur zanakandreo. Ny tsika amindray mahita azy igny nalemilemy hely, tsy coiffena, ambela ary ny sasany. Ya, magnano mitaly. Karaha un peu de pouf comme ça là sur la tête là. Presque izy koa fa manamanana zanaka métis fa karaha zegny, tsy haiko ambelambela ary fagneva, tsy haiko lehilahy, azafady. Nefa tsy haiko. Amindray izy koa lera peigny izy igny amindray mijaly. De izy igny tena ah, izy io sarotro mipeigny zo, indesa amy coiffeur boka. No ma zo obligé atao afro bordel. Afro bordel koa. Non, mais c'est vrai, c'est afro bordel, tsisy raha pare, karaha tragnony vorogno fagnevandreo tsy akabo abo. Hitanao a, tsy haiko asa normal tamy live-naka nisy namagna araiky en français to nagnano témoignage entre antsika gasy fo io. Ida. Misy. Tsy haiko za, tsy manapaka koragnanao fa anao koa tsy hitako e. Ah, télé réseau nao any foiky e, za tsy hitanao aranao hitako e. Andro feky za hitanao e. Hitanao i nisy namany gasy nandeha vakansy tamindreo tao 10 jours, azonao tantranondreo. Nizy igny nandeha vakansy tao 10 jours, drako tsy nagnambary namany ty fa za ty olo andeha Madagasikara, nefa olo tany araiky naviagna, ville araiky naviagna. Ino amindray, après quelques jours izy niala taminany tao, zavany misy sary amy Facebook ary publication comme quoi elle est à Madagascar, ke i drako ty baka neliko i tsy nefa imalo aminany fa elle a juste bloqué la personne. Mais moi, je trouve qu'elle a raison, fouteuse de gueule baka zay. Hitanao ady asa tsara anao nikoragna zegny. Tsy haiko anareo jiaby mahazo zegny fa hainao ndraiky ma resaka dia Madagasikara ty mamparatsy fagnahy gasy, hainao ndraiky zegny. Tsy ty efa haiko, ma chérie. Hitanao atsika olo dia araiky maraindraigny sy hariva, anao andeha Madagasikara ndraiky, deux fois anao andeha tanàna araiky ndraiky za. Ah, lera andeha a Madagasikara, juste anao mavozo tsao ampitondrasako entana, juste anao mavozo tsao tsy haiko fekiny tsao asanao bloqueko voyage-nao, je sais pas, je ne sais pas. Mais aminakahy déjà za misy namagna karaha zegny nagnano zegny taminakahy, azonao. Zany jusqu'à ny anyty zay olo fampidriky tragno, fampihina masaka ndraiky manta. Anao andeha Madagasikara, anao nivolagna tamin'olo, saverinao i olo io nivolagna aminaka, nefa tsika roe olo isan'andro fampikoragna. D'un coup tu oublies. Non, marigny raha volagniny viavy, bloqueko. Elle a bloqué. Bloqué. Itsy nitady. Non, midi namako 14. Zany volaniko aminao zany tsika ny anyty zany nivolagna taminany anao tsy andeha aller simple fa aller retour. Za rond point amy rond point tsika. Azonao fotony atsika olo hofanojy eto fo, mais c'est normal aia ma atsika olo isan'andro mikoragna ke. Ben oui, fanerasera. Aminaka fa andeha Madagascar, c'est pour quel objectif en fait? Rô tanao ndraikindraiky olo mandeha kare rô raha matity poids. Za taloha farany Non, matondra poids après, 5 non. kilos, 3 kilos indesiko. Non, za ndraiky hitanao tsy midérange za personnellement. Hitanao billet lafo, avy koa misy olo mandeha Madagasikara maro avy, tsy midérange za anao koa tsy matondra entana azonao, ça c'est pas un problème. Mais la moindre des choses, Mirasa dia. Za tsy surprise aminaka fa anao andeha Madagasikara. Azonao tsy surprise aminaka. Après jo io misy système ajout de bagage azonao. Anao zegny asa ataontsika hoe fa anao nahazo deux fois 23 kilos, fa la compagnie ils acceptent que tu fais ajout. Mangala troisième. Voilà, tanao troisième bagage anao koa misy namagna izy koa anao gentil mivolagna bon tsao nareo hagnano ajout de bagage misy 23 kilos araiky rasirasainareo. Des fois en fait ça arrange les gens azonao. Après amindray zay rô magnefa zegny aminany parce que c'est bien. Voilà. Samby olo tanao ah za misy 5 kilos e, ohatra nareo zegny ataontsika, je sais pas, efatra tanao karakaraha igny, ah za misy 20 ndray anao koa ireo igny mivolagna bon za misy 5 kilos fa za suis prête magnefa 50 euros. Imagine, tu vois, misy olo généreux. Ben oui. Marigny ndraiky raha volagninao zegny. Voilà, mais bon, après jo io koa raha jiaby fa hainao, olo jiaby mila mitandritandrigny. Ah oui. Koa mitondra bagage olo koa mila zahavanao tsara. Publicité-naka za nazy colis. Ah, zegny ny volaniko za io hoe ho avy aminao agny sans prévenir. Io hoe kokoisa baka Madagascar. Ay, fa hitako ne izy igny volaniko ty amizay volaniko hoe fa tsy tia hidirana sans prévenir ako fa ho avy agny edy e. Tanao drako zay karako raha mba atao koragna eto hely raha zay matetiky volaniko. Ah, anareo avagna Madagasikara agny oa firy avanareo andafa aty magnampy anareo na andefa pitika araiky tsy tindrindreo drako. Oh Mba hoe hipody amizegny hely zaty fa matetiky raha zay ataoko vidéo eto. Na du poivre tsy tindrindreo mbola mila volanao baka aty koa andeha ny course igny agny. Tsy gaga anao. Ava koa ma tsa zegny koa zegny volagna fa anao mandeha vacances, anao avy agny programme-ny ambiance ndreo jiaby atrainao. Afetraka andreo aminao. Hein? Même pas non mais attends, c'est quoi? Ireo tsisy Anao vola, mandeha tsisy vola poly non party jiaby simplement feno io. Ambiance jiaby misy olo tany jiaby feno olo. Du poivre amy Hitanao 5000 e. Ava koa tanao anao mandeha agny asa anao zegny misy anada karaha ataonao zao misy anada tianao miaraka aminany izy koa mitondra la bandy. Non mais ça, c'est quelle impolitesse? Raha zay raha fa fohita sanandra amy fiainana ty zegny navia nisy histoire zay tapariny tantaraiko fa anao tamia tsy nizaha. I lehilahy io ni-invité vadiny pour son anniversaire amy restaurant. I tsy haiko viavy ty nandeha nitondra ery camarade nefa vadiny mila rô roe en tête à tête. Navy tamy restaurant tao ma belle. Trois copines nihina ny commande l'un raha nefa restaurant ty restaurant de luxe. Ireo nihina tatsy raha tsy nalaindreo. Anao raha nataondry lehilahy ty tsy raha narikoragna. Izy nandeha tamy caisse izy nivolagna haninaka ndraiky ny vadiko foifeko za mandeha. Voilà. Tao amindray rô isanganegny to rô telo io fôtony raha nohanindreo lafo. Nagnano nangala champagne. Raha tsy sakindreo alaigna rô tompony mandeha amy restaurant. Misy olo karaha zegny koa. Hitanao raha tsy sakindreo vidigna rô mandeha amy restaurant igny. Lera rô invité io rô mamorery olo. Manque de savoir vivre. Manque de savoir vivre, l'impolitesse totale. Rô amindray volagninao rô magnano gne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 . Aieky anao zao ty invité io tsy mba Tsara fo manana raha marigny. sahazany. Tsara tsara levinao ty tegna tsara fa atsika marigny toetritsika gasy Tsy vraiment voa tsy ary voaavotro. Tsy voaavotro. Ndray amin'ny izy koa volagninao zegny. Asa olo niteraka metisy karaha sambany rofo nisy zany, kanefa bon, bref, ça c'est le problème, mais bon. Anao ndraiky metisy ty e. Non, zegny hitanao ro miteraka metisy magnano afro bordel io, tsy raha metisy ataoko agnarany hoe métus. Mécus fa evandreo tsy karaha igny, karaha atao afro. Karaha Michael Jackson karaha volagninao izy. Ah. Karaha Michael Jackson karaha volagninao. Ah, Michael Jackson tsy tsara. Ia, fa nindreo karaha maiky be igny haiko raha volagninao izy. Matetiky hitako amin'ny jeune mandalo amy l'école aby io ahitako izy io, fa reo amindray métis. Hitanao fa reo 5 ans, 6 ans, tsy hainy edy raha amy lohanana ary tsy raha tonga, tsy raha fatao amy loha, fa ray aman-dreniny igny hazalahy e, volako karaha tsy haiko abandonné. Non mais franchement, maro koa raha mety courant igny, fa aha za zao ty, franchement, olo sarotry indesigny hava koa zay tegna izy. Hitanao anao magnano tsara olo eto amina maray rô tafitsaka anao, ataondreo tsy manjary raha zay fa nandalovako nambelako edy e. Anao olo igny mitavandranao, anao magnano mbola roa koa mipetraka mihina tenao koa nambelako edy. Non, dika zay koa tenao. Mandeha tragnonaka andeha. Tenao masiro bojira. Ah. Dikan'izay boka reo mihina tenao io, reo tenao masiro amaiza aho ndraiky koa. Non mais io fa tsika fa toetritsika olo joby zo, tsy atsika gasy fo avoko anao zegny io, tsy atsika gasy, maro na africain magnano toetro. Gasy vraiment quand même spécialisé quand même. Ah, très, c'est grave, c'est grave, tegna ny mampandeha eritreritry ndraikindraiky, fa izy edy zay koa raha atao akory koa mery bébé shower ty e. Na ataova. Mila mahaisa c'est garçon ou fille. Mbola misy tragnonjanaka mety anaovana bébé shower. Non mais franchement, za tsy ary mijery zo tsy nivakiko loha ambesa. Misy commentaire aty: Line Chacol à La Réunion, bonjour. Olo ny invité ko resto ny commande calamar raha tsy saky ny vidigna amy volanazy. Ouh! Non mais vraiment. Ireo mahitanao baka Madagasikara koa reo mihevitra anao kony a ara fiainagnandreo jiaby ampianandreo aminao. Non mais après, je pense que atsika donc mety responsable un petit peu aussi. Ia, fôtony atsika zay tsy magnano stop, tsy mba ma-imposer limite. Atsika responsable un petit peu aussi, fôtony hoe fa e za mi-invite anao e, fa tsy ry namanao azonao déjà anao mi-limité zegny. Avy akeo atsika andeha restaurant fa volaniko aminao resandry edy e, à partir ny tel prix, tsao fo angalangala reo prix ny 400 000 plat regny, 500 000, fa hitanao misy koragna ampidiranao songety ka fa koragna fa tegna. Ninaka ndraiky, ninaka tsy ampidiriko songety, fa ninaka dire za hitanao tsy mi-accepte raha karaha zegny. Za zao ny invité anao navy ndraiky olo anao raha fa volako devant olo io, za ndraiky karaha zegny. Ah, za boka fa ela fikiny. Ia, za baka zay baka volagny fa ah non, za zao ny invité anao ke anao avy amy restaurant ndraiky, za avy ko anareo roe navy boaka ary. Za mbo magnambara anao annuleko invitation ty, samby mody, za tompy mihina volanaka. Sérieux? C'est sûr. Non mais tsy mandiniky fa dépense déjà, c'est un bon geste olo mi-invité amy fiainana zao, tsy jiaby olo mi-invité anao. Eh oui. Fiainana ty fa miara-malala kony. Tsara. Anao koa mbola nisy olo mi-invité anao na an-tragnonazy. Maro zao gasy mivolagna zay mavosy miditra mampidriky gasy an-tragnonay he. Na andafy ty. Tragnonay fika, tragnonay. Ya, fôtony tragnondreo. Fôtony toetry ty, toetritsika gasy ty na jusqu'à andafy mbola volagnin'olo fo. Izy io rehetra boaka any jusqu'à ty. Zay ndraiky raha remarqueko aminao, anao tegna tia mikôla amin'ny africain, Sénégaly, za mizaha raha be, rô koa ny même iny e, franchement. Ben, après boka za boka presque za koa ny tegna ny hitanao en vrai, en fait, en France hitako izy io efa nivadiky tamy taogno naviako, hitanao presque gasy mipetraka ambanivolo azonao, ke africain amizay boka tia mipetraka en ville. Ke karaha igny amindraiky nataoko ny nikambana amin'ny Afrika. Za koa tegna nikambanako tamin'ny gasy, donc dans les années 2018 za misy namako, hitanao, avan'zegny, fa vraiment namagna haiko za mbola ta Madagasikara, fa gasy ny rencontreko teto zegny, za nikambana amy gasy dans les années 2018, dikan'zegny fa tara. Fa za franchement, za avako za zegny haiko za tsy mahavita, za tsy mahay mikambana amy gasy, hitanao, comportement, hitanao, trop un peu sournois, hitanao, hypocrisie, hitanao. Za zegny la plupart ny gasy mikambana aminakahy tegna tsy zatra zegny, hitanao, anao amy mivolagna raha franc, raha direct. Ah, misy ny mandeha avy koa mipody, fa mandeha tseniky edy e, ça c'est sûr, tu vois. Misy ny mandeha avy koa mipody fotony haindreo finalement io zegny, fa caractère anakahy, fa za tsy niviser personnellement olo igny, azonao. Fa za ndraiky, hitanao, anao koa fa nandeha nimpody, nandeha nimpody, à un moment je te mets stop, anao fa tsy mipody eky. Tout est une question d'éducation. On ne mélange pas les torchons, les serviettes. Ils osent même voler les boissons lors d'un anniversaire et partir sans gêne. Raha zegny ny ataon'olo comédien Facebook vidéo io, fa c'est tellement réel. Misy fa mitondra sachet ampidirina akôho saosy zegny hoe. Ah, en même temps aussi, hitanao, jaly io maro raha atondran'izo. Non, Eh oui, c'est ça aussi. Fa en même temps, autant que za mahinino, mais autant que za malahelo, azonao. Misy tanao anao avy fa anao boka Madagasikara, fa avy amy tany évolué, raha fa c'est dans l'abondance, mais tellement anao persécuté par ny la misère, anao fa avy eo nefa anao fa tokony mihina amin'ny mahavoka anao, savirinao tsy ho izy fa mare magnano toetra karaha anao mandeha mangalangalitra any, nefa amarenao mbola misy zegny koa. Non, mais marigny raha volagninao zegny. Des fois koa ny hitanao boka vidéo nakalmoaly igny, maro ny koraniko, maro raha hitan-tegna. Non, zegny tsy naharaiky jusqu'à amy farany, fa anao maro raha rehetra hita moaly. Zo ty a Diego, maro tsy haiko mangataka amy lalagna, maro olo mangataka amy lalagna, raha tsy foizy taloha zegny, jusqu'à tsy haiko 6 ans mipetraka mivarotro dongolo lay, mipetraka mangataka madame za mosary. Franchement, c'est triste nainaro zegny, jusqu'à tanao amy lalagna Tazoa lava igny misy tany fagnariany camion poubelle io, rô miambigny mitsikoriky raha mety hoanigny, si. Non, mais système tsika ty vraiment androboka androbadraha. C'est grave, c'est grave izy ty, fa izy edy zegny. Hitanao, nefa taloha za mbola ta Madagasikara, za mbola jeune tamizegny, peut-être teo 10 ans, 11 ans, mbola azoko ono. Hitanao, quatre amis tsy haiko atao, misy la famille tsy haiko hagnano zo ta Diego tao, ny stoppé ny fanjakana ta Diego direct, hitanao, tsô hitariky. Hitanao, reo boka Tantananarivo tagny, nisy la famille boka Tantananarivo tagny teo fo nangatangataka miaraka amy zanaka betibetiky, naterin'olo tamy masera. Eh oui. Ya. Ah, oh, fa je izy io zegny nivadiky mauvais exemple jiaby ataondreo Tananarivo ao, atsika nangala izy malheureusement. Rizzo Dolores, elle a dit marigna hitako. Eh oui, za agny mahita. Franchement, je vois tout, c'est triste. Tanao. Tsisy agnadisoana, tsy sangalagna raha volagno zay, c'est misy olo tellement zegny mandeha mitady bricole niany niany pour atao bazary niany niany. Parce qu'ils ont pas le choix. Ary Maro ndraiky zanakandrô ndraiky tsy mandeha l'école, misy ny forcendreo feky mandeha miaraka aminany matoela aby io, tsy haiko tsy ampy taogno. Des fois, c'est leur maman même, hein, qui les envoie. Hitanao io le exemple ny ndreo Tantananarivo ao, indesitsika amindray zo amin'ny province. Ah, ary zao zalahy fa trop, hein. Je suis désolée, mais c'est la vérité. Fa trop, Hitanao, trop, trop. Raha karaha io, hitanao, tamin'andra taloha, volaniko, za mbola hely, navy nisy olo reo boka Tantananarivo tagny mila hagnano lamody io, nisy stoppé ny fanjakana Tadikoto tout de suite hoe non, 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 tsy na hitanao zanakandreo. Naterigny tamy masera tary, namezagna ny équipegna beka mandeha l'école et tout. Tanao ro couple aby io namezagna trano, fôtony tsy haiko hagnano zegny rô raha zegny, raha azoko onony za mbola hely tamizay. Non, je sais, voilà, fa maro e. Io ndraiky misy association, mais voilà, c'est, je sais pas trop, mais zay volaniko antegna koa mandeha any, misy hely magnano amy tsy haiko magnano, fa franchement c'est triste amitsika agny zao fa. Hitanao amizay, amitsika agny olo misy bonnes idées, par exemple hitanao istopy raha karaha io ne association nino, fa idiran'andro edy fa idirana problème, c'est ça. Tsao atao hoe fa atao influence, bonne influence raha tsy tia any koa nanao koa hoe fa bonne influence tsy tiandreo, fa mauvaise influence anao ndraiky amin'igny. Ah non, ndraiky mahazo vue le mahatiandreo ankia tiavindreo zay, fa le agnamia bon exemple zegny igny tsy tsara, tsy miady amindreo malheureusement. C'est vrai raha volagninao azy ndraiky raha mariny. Hitanao anao nisy raha nivolagninao nomoaly, anao nivolagna izy koa agny a Madagasikara agny, anao zegny ataon'olo contrôle, anao misy taratasy vrai, tsy eo ndraiky rô magninognino. Oui, c'est vrai, j'étais là, voilà comment j'étais témoin, je vois tout, fa tsy haiko lehilahy aty amindray. Donc za matoky zegny, donc asa olo mpagnaraka Facebook, je sais pas, après je se calme, mais irô io malaza ratsy. Misy araiky zay volako aminao zegny, il abuse trop jusqu'à rô masaky mikarogno caisse-ny bajaj devant io igny tany misy firangendreo vola. Je te jure, c'est vrai, ils font ça. Ya misy ny magnano zegny rô io. Hitanao anao koa, hitanao fa papier-nao complet, vao maika rô mahignihigny parce que rô mila raha mandeha. Zava amizay ka anao koa magnano démarche administratif, papier-nao complet jiafy rô mahinihiny. Hitanao ino raha ataondreo? Olo misigny zegny tsy eo. Tsy raha koa anao koa magnano raha administratif Madagasikara, anao koa tsy mampidriky vola agnatin'ny dossier anao, tsy raha ndre anao mampidriky vola. Za magnambara anao mampidriky vola rehetra voanalohany eo mikitigna anao lonjandro. Ohatra anao asa, imagine anao navy, anao nagnamia ro 100 000, hitanao, nefa d'habitude ro mahazo 10 000 au lieu ty 100 000 na ataoko anao koa na nagnamia ro 100 000, ça veut dire misy 10 fois 100 000 anao traînendreo aminjay raha anao, mais c'est incroyable. C'est grave, marigny raha volako koa marigny amitsika ao. Tsy tiandreo zay koa mahita contrôlenao bajaj aby io. Za magnambaranao, mitsaiky rô bajaj io, misy mitaraigna aminaka. Ah, maela mba volagna za koa navy nivolagna niady zondreo teto e, parce que ireo déjà magnegna versement ny patron, après koa mbola atsangana koa angalagna vola, angalagna, c'est trop, tsisy nanandreo en fait. Adiasa raiky mahela. Laurencia, bonjour, za amy tanànanareo ty e, za Martinique, coucou de la Martinique. Ia, coucou Martinique agny anao. Avia boka anao tsika roe ndeha ty. Za ialanao jaly e. Fa haiko edy zegny raha andeha volagninao aminaka. Iala jaly, midira amy fiadanana. Fa zay edy. Raha fozana Fa haiko anaka na lako. empoka za ta ndraiky izy nafotrako e, rô misimisy rô io manano rô. Hitanao ndraiky za zay reny raha fotsako navy la guerre be, fa za merci Zagnahary, vadiko pour za. Ah, za hitanao, vadiko pour za raha dika zegny obligé izy manginy fekiny miaritry. Fa izy navy, hitanao ro misy tellement misy caractère, wow. Anao Ah, koa zay anao koa caractère. Viavy malemy manambady zanakandrô io, ah anao raha karaha compote. Ah non, mais en tout cas raha fosako tsisy la chance. Non, izy raha fozako nampodiko tamy placeny ndraiky tsy nagnandroe za tsy mijery Nakadako fa kadala za mio. Mais bon, après za tsy magnano raha tsy tiany, fa izy koa tsao hagnano itoritorigno ô. Hitanao, de toute façon anao mivolagna, aleoko amy sujet nao anao mivolagna, fa misy volagninao za na de toute façon za magnano raha, za tsy magnano raha tsy tiany ho anao. Hitanao zo ireo belle mère toxique aby ireo io, franchement je vais te dire, belle mère poison. Irô io na anao magnano raha karakôry amindrô izy koa rô fa tia emmerder la tête-nao, irô mi-emmerder la tête-nao. Voilà. Anjaran'ny zo anao tsy magnaja rô, anao magnaraka cadence-ndrô, mi-emmerde anao izy, emmerdenao izy, point barre. Aminakahy karaha zegny, si tu veux danser sur le pied gauche, on va tous les deux danser sur le pied gauche. Zay koa nivolako omaly tamy live-nakahy, zao volako fiaignana, zao volako c'est le fiaignana de conjugaison des verbes. Tu me respectes, je te respecte. C'est ça. Tu m'apprécies, je t'apprécie. Tu m'apprécies pas, on suit la cadence. Non, koa antsika amy société, vraiment c'est samby olo miaigna amin'ny orognonaniny. Eh oui. Hitanao, io zegny tegna hita mibaribary fa anao koa tsy mikonta aminao tompony, anao tsy tafitsaka. Ke Ah bah oui. mangataka aminao mbola tsy hajainao koa, danger zegny. C'est grave. C'est grave. Ah Zay oui. volako aminao ne misy olo tsy miréaliser la chance qu'ils ont, mbala misy olo misoutenir arô au quotidien. Misy olo koa nga tsy lera olo efa tsy ankilandreo amindray, io rô manefo. Pourquoi toujours attendre que la personne n'est plus là après? Ah, izy igny zalahy, non, c'est trop tard. Trop tard, ya. Eh oui. Fa misy rô belle-mère aby anao na magnano karakory amindreo anao koa fa tsy tiandreo rehetra am-boalohany, igny tsy magnova cerveau-ndreo. Nefa tsisy olo midérange reo tamy vadiagnandreo tambadiky tagny. Oaina Nakapoka jojo mahay izy poenenjiny. Mety fa ela tsy nariezako e. Zegny koa nasana izy mbola hely. Asa tsara tsara, asa tsara bekiny. Za contre. Zegny koa nasana mbola foutre la gueule olo. Ah, Non, za mahera. tsy tia. Non, za tsy tia mary. Za boka navy nandalo taminany zay azaoko zo ha navy nisy raha fozako nivolagna aminaha anao izy corbeau noir osy. Eh, Ia tamy babany zanako talagn'olo iny, zanako arabo iny. Izy io koa fa 21 ans. Mamany lehilahy tsy tia za fôtony za tsy arabo karaha ireo. Oh. T'es corbeau noir, izy volako taminahy, j'ai rien à foutre, au moins za nagnamianao za, ferme ta gueule. Vraiment. Corbeau noir. Aby koa tsisy olo mahavita tegna amy fiainana ty, les amis. Anao toujours besoin soutien fo amy fiainana fa misy Ah, olo tsy mahay ça. mitondra olo. Izy io zegny mila hoe mila mahay mitondra namagna, mila mahay mitondra olo nagnamianao tagnana. Zegny zalahy C'est ça. tegna hitako ko tsy hainao mitondra olo manonjy tagnana aminao hoe dans le quotidien na magnampy anao en cas de problème. Ah non, vera. Ia. Tegna very. Aby koa za tsy raha mandany fotoana koa fa hitako manisary verger za raha fa kapy koa. Afa tsisy qu'est-ce qu'il y a. Ah oui. Non, za ndraiky, tu vois. Non, za tsy bon exemple edy e. Za ndraiky patience. Non, Camarade. attends, t'as mal compris. Je suis quelqu'un qui a beaucoup de patience dans la vie. Mais, misy olo, quand tu leur montres trop de considération, l'impolitesse s'installe. C'est ça. Ah, je suis désolée. Plus olo igny aboakanao fa anao zegny tia izy. Soit anao ankilanany misoutenir izy. Plus anao magnaboaka, plus olo igny mangala anao karaha ho tsisy jery. À un moment donné, moi je go, au revoir, ciao ciao. Bye bye. Ih, za ndraiky de zegny za masiaka be, za ty masiaka. Za masiaka be ronono koa ne. Ah, za zegny masiaka karaha io amy fiaignananakahy. Fa Ne aleva olo fa masiaka be ronono zegny koa no olo tsy mitanam-po e. Non, za ndraiky tsy rancunière. Za koa raha asiako madinidiny karaha io za tsy rancunier, fa izy koa ndraiky quelque chose qui est très grave, là je suis rancunière. Non, za tsy rancunière fa par contre za mahavita mangala koegninakahy quand je trouve que voilà, ce n'est plus la peine. Hitanao? Non, mais c'est vrai. Za zegny za tia mivolagna raha direct fa déjà za ty tsy tia miady. Hitanao olo mahita za bivavy, ça veut dire tia miady. Za ty tsy tia miady. Ouais, mais tsy hainao fa non, c'est une façon, mais olo baka mizahan-tegna karaha io, ah zo masiaka na za ta Diego tagny. Misy olo magnantogno za, mikoragna igny. Après quelques minutes, ah izy io manao karaha io, tsy mihafahafa, tsy araka koragna regninay ro. Azonao? Izy koa rô nitandregny koragnan'olo fo, olo tsy raha masaky magnantogno za. Fa ireo magnantogno za mikoragna zavandreo zo manao kolo be karaha io, olo tsy volaniko tandregny asa fo volagnan'olo. Jusque nareo tia magnaraka za, mavozo magnantogno za mba mikoragna. Tandrignasa fa volagnan'olo. Ah, za ndraiky, za franchement izy io dôko ny nolovaiko tamy dadiko, za masiaka. Za koa masiaka. Fa za masiaka be ronono, za tsy. Avy koa nde misy boka hoe fa anao masiaka, fa raha igny anao tsy tolérante. Za tolérante, fa raha za zegny nagnano principe ny fiainana, raha tsy tiako atao aminakahy, tsy tiako atao amin'olo. Voilà, c'est ça. En fait, za tiako atsika mimarcher, mais ça, chacun en fait il me respecte. Za mi-impose respect tout de suite. Soit atsika samby olo mirespecte, atsika mifampirespecte, soit samby olo mibogno. Za miaraka amin'olo igny, dia raiky amin'olo igny, za fa mi-impose respect tout de suite, tsy tiako raha déborde. T'as raison, hein. Zay koa volaniko izy matera zao, fa matety volaniko aminareo e. Manambady zanako mila lehilahy misy cardio. Matanjaka fo, parce que sinon la oaia cerveau mama. Ah ouais, misy ro cardio io, fa anao fa mibloque ro jiaby. Non mais non, c'est pas ça, c'est juste que izy koa misy lehilahy koa rô haindrô folo koa viavy masiaka masiaka hoe be ronono, soit izy io haindrô fony e. Fa misy hitanao, franchement, oui, je bloque beaucoup, parce que nagnino? Parce que ireo miaraka mandefa MP aminao, anao ka endreo: "Coucou bébé." Aïe. C'est quoi ça? C'est pas sérieux, mérite le blocage. Ia, "Coucou bébé." Navy nisy araiky ndraiky nihira feky. "Papa, où t'es papa?" Ay, nagnano nihira amin'ny vocal nalefa aminakahy taty. "Où t'es papa, où t'es?" Hoy izy amy raha ty. Ah, Anao karaha ino? Bon, après boka peut-être anao voalohany, j'accepte tout. Anao misy critère? Oui, j'ai beaucoup de critères. J'accepte, mais mon cœur reste ouvert. J'ai beaucoup de critères. Critère anaka, c'est très simple. Nareo zay maregny critère, ambenareo c'est une liste longue. Non. Moi, j'aime pas un homme. Et je sais pas comment vous dire, un homme qui dit pas la vérité en fait. Za zegny préfère olo vo aminakahy tsaky. Et puis critère anakahy zegny, za tsy mizaha lehilahy beau gosse na tsy beau gosse na za zegny lehilahy koa fa simple comme bonjour, mais qui m'apprécie tel que je suis, ça va. Je me complique pas de. Ya mame. Fa ireo mandefa MP aminakahy: "Coucou bébé", araiky zay miantety fa nibloqué koa boka blocage fanaro e. Niaraka nandefa message: "Coucou ma chérie", chérinao baka ia ma za ty? Volany tamaka boka amizay fo za zao za raha prévenir, je te bloque aho za. Hay, boka amizay fo za bloqué, je dis oui parce que je suis pas ta chérie. Non, mais ils abusent quand même. Non, mais après, la plupart, nko lehilahy gasy mandefa MP aminao, tu sais déjà pourquoi, hein? Tu sais déjà pourquoi. Misy rô mandefa message aminao, rô olo tsy nagnano, olo mahita anao Madagasikara, irô nilanao tsy nety, irô zao amindray, anao tsy nety, izy io amindreo mandeha mipetraka avao fa ha andeha hanambady zanaka mihina amikandra hoe eh fô zay boka navy nambarako. Anareo volagny karaha ty navy nila za tariny any nareo mipetraka mbô fa za tsy mety atao avady fa toy zanaka mihina amikandra hoe. Anareo tsy megnitra. Lehilahy gasy misy hafahafa ka. Atsatsa. Non mais franchement, fiarahana tsy atao forcé, mais anao tsy mipetraka avao fa io tsy mety atao vady, et pourtant anao nilaza za koa ni-accepter za raha njary vady. Ben oui. C'est ça. Non mais c'est grave. Les critères, non, ça va quand même. Je suis pas si compliquée, mais j'aime pas les foutaises. Karaha ataon'ny lehilahy mandeha 3 jours midécouche, mandeha week-end rehetra, vendredi jusqu'à lundi, il rentre comme si rien n'était. Moi, je peux pas. Il y a quoi? Ay e, anao za mahatsiaro zegny. Za misy message alefako amin'ny lehilahy gasy e, anareo lehilahy gasy Matindreo aby ty. Pagenakahy e. Nagnino ma anareo magnano tsy verivery anareo koa fa andeha hidekosy lalagna mipody, lalagna mody tsy hainareo anareo na ale nareo nazony tambery. Anareo lehilahy gasy aby io, maro aminareo magnano zegny, magnano tsy Maro. verivery. Za ty agny mahita e. Ary izy io amindray avako tsy mety idirana problème indreo igny. Ireo eka nody boka agny fa haindreo point faible vandindreo, vangoandreo mogopa mogopa masiro. Fa adignandreo i Mogopa masiro. Adignandreo izy iny découche. Pa masiro fa fitiavagna love fo fa. Kelera koa migopa masiro. Aieky, navy nisy araiky zay, navy nitantaraiko teto raha zay tsy haiko lehilahy andra réveillon bonne année izy niala tragno. Tandrignesa. Izy nipody baka tao, very izy tagnatin'ny 5 jours. Izy nipody baka tao, izy vonga tamin'ny vadiny, izy zay nigadra tamin'ny violon tao zay. Hay zegny koa teknikin-drô e. Vandy zegny volagniny, volaniko ta karaha ty anareo mety arian'ny lehilahy zay. Izy io ke tsy nahazo nikaiky la famille. I tsy tany hava koa, tsisy olo ariandreo jery eto. Ya, ke anareo viavy gasy, atsika viavy gasy ne à La Réunion izy ndraiky koa apparemment fataondreo soit La Réunion, soit Mayotte, soit Madagascar io tsy ataondreo andafa ty. Bizarre, andafa ty reo tsy very, fa à La Réunion, à Mayotte, à Madagascar, ah, any zala ro very, ro amy violon, ro talopitaly koa. Attention ke anareo viavy manambady gasy, gasy tsy verivery abo, fa volagna amindreo fa hainareo ino adimandreo gasy abo aizy ko nareo fa vadinareo fa magnano sary tsy verivery e. Non, mais en plus, je vais te raconter mon histoire vraie, histoire vraie naka. Misy rô lehilahy aby, volako aminao zegny. Ireo magnano mody misaraka amy vadinao, c'est très très connu maintenant, faut faire très attention à Madagascar. Ah. Na vadindreo na mama zanakandreo mbala tragno araiky amindreo, complice-ndreo, juste pour que le viavandafy zegny azonao zegny milamigny koraha izy zegny mivolagna: "Ah, zareo mama zanako fa nisaraka." Ia magnano mody amy tragnony renindreo ro avy viavy igny koa lôso igny mimpody amy mamany zanany agny, koragna fa mandeha ireo mirelaxy raha zegny, fa très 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 connu jeté à Madagascar. Ah bah oui, izy io ndraiky tsy zo fo e fa Ils sont prêts à tout, hein, prêts à tout. Tanao mbe raha tsy tiako amy lehilahy gasy za ndefa hafitra aminareo, za baka fa nandefa hafitra tsy ho tianareo. Raha tsy tiako aminareo, nareo volagna han anareo andafy agny ma tsy mahita lehilahy nareo andafy agny, anareo viavy aby oro amy Facebook ke anareo lehilahy Madagasikara ao ma tsy mahita viavy a Madagasikara ao, nino avenareo mandeha midragy viavy jiaby amin'ny MP amy Facebook ty. Dikan'izegny tsy mampy anareo ma viavy ao, anareo volagna aminay andafy aty anareo viavy andafy ma tsy mahita lehilahy, ke anareo ma tsy mahita viavy Madagasikara ao. Mais attends, personnellement ireo ma nagnino atsika ao viavy andafy magnano corrèze à Madagascar? Non, le viavy andafy misy olo iarahagna zegny, par exemple agny misy vadindreo et tout ça, hoe amiandreo tsy mahita lehilahy nama andafy agny, ke ireo lehilahy mila zay amin'ny MP koa maro. Non, valiborengy ndreo, valiborengy fa zegny fo. Ah, ireo verivery zay boka problème tanao, problème tsika gasy franchement. Non, za fa nahita tellement zegny mahavita mahavandy rô, fa tanao zay reny mama zanako fa tsy mis fa tsy fandregna araiky za amy canapé, ireo mivolagna zegny amy viavy aby io, nefa isaka ataony vadindreo mavesitra, fa mba karakory vadinao mavesitra. Avako koa misy raha, bon, après tsy hoe mi-sous-estime lehilahy gasy za, fa maro lehilahy gasy miaraka amin'ny olo aty, tsy haiko asa ino valeur anazondreo ou valeur anamezanareo, mimenasy kisarasaraka. Navy nisy viavy zay nitrehitre zay tamakay, nataoko vidéo teto tamy 2025 ty. Lehilahy na Madagasikara agny, za magnambaranao zegny izy koa zegny, izy angatany vola tsisy, bloqueny lehilahy zegny izy, lera izy mandefa vola koa débloqueny. Non mais attends, franchement. Ireo tsisy fitiavana. Amy lerany amizay boka, moana noara. Amy lerany mila ireo fo ya. Non, amy lerany hitanao lehilahy karaha zegny miakizy fa anao aty tsisy olo mpihila, mais c'est normal ay make raha indraiky boka hafa lalana, raha indroe, intelo, izy ka lefa vola anao bloqueny agnatin'ny boka. Ia, i lehilahy io nividiany bajajy, nividiany tomobily, io tsy miantoko babany, adignany babany izy magnano amin'ny lehilahy ty fo. Lehilahy ty lera izy tsy mata ah, le izy koa volagna amy lehilahy: "Ah, mbesa semaine aby za mandefa vola", bloqueny lehilahy ikendriky. Fôtony lehilahy raha maro viavy nanandafy, tsy raha izy za raiky, izy mandeha mangataka amina raiky ary zay koa zo ma chérie. Avakô misy hitanao anao tsy matokitoky lehilahy boka anao mivolagna: "Ah, nino ty?" Anao taia, anao karaha nivolagna atsika anao akaiky za niany ty 21 heures, anao ndraiky hitanao ino volagniny hitanao anao mahinihiny, anao fa nataony poser-ny lapin, anao miambigny appel-nany depuis hier 21 heures jusqu'à niany maraindraigny, anao tsy nahazo appel, anao mahinihiny izy rô lehilahy agny tsy za nahazo zegny e, fa ambarako anareo tsao fo volaninareo maro zany. Baka olo mandalo amy situation igny ya. E magnano azy koa fa tsy fampatoky edy aloha isaraka e. Misaraka edy rô. Culotté quand même. Non mais attends, anao mivolagna amin'olo za akaiky anao niany, anao tsy mikaiky jusqu'à ndraiky déjà baka olo koa iarahanao hein, agnatin'ny 3-4 jours nareo tsy fankaregny, tsy haiko baka varany ino varany. Ava koa misy système-ndreo tsisy réseau zay azonao anao. Système-ndreo tsisy réseau. Miboely secret-nareo lehilahy azafady aminareo fa anareo feky mahitsia feky fa trop loatra vandinareo fa hain'olo par cœur. Za zao ty boka za misy rô anadako iroa anadako à Madagascar agny. Bon, anadahy façon de parler, tadiava viavy, tadiavako viavy. Mahita viavy, hitanao ino raha isarahandreo à chaque fois? Question de réseau. Est-ce que c'est normal anao mitady avenir hein? Anao magnano tsisy réseau. Magnano tsisy réseau pendant 4 jours. Avy akeo hitanao de jeudi jusqu'à lundi hein. Isaka semaine, jeudi jusqu'à dimanche soir, tsisy réseau. Raha tsy hainao boka ambarako anao niany edy zao ke. Mety maro olo imino koragna anakahy fa raha hitako agny zegny. Hitanao rô ndraikindraiky, ireo zegny tsy mijery andeha andafy loatra ny sanany. Ireo zegny ambesa, ireo zegny tsy tia andeha andafy fa ireo zegny mila misy sponsor mistabiliser fiaignanandreo à Madagasikara, de ireo amindray zegny mipetraka agny, misy bajajindreo mihodigny, ireo amindray misy tomobily ary ambela amindreo disposition, ireo amindray magnano plaisir andreo ndraiky viavy ty, ireo koa misy viavy tiandreo Madagasikara oe. Azonao zegny? Madamondreo amindray reo magnano la vie ndreo, c'est normal reo magnano tsisy réseau. Manahira, big up. Anao voneko e! Anao voneko amy page-nakahy ty niany. Angosina davoatrika raiky. Big up Manahira. Non mais franchement atsika zay olo mikoragna fa misy zegny ny lehilahy fa boka andreo mibaribary. Après ndraikindraiky hitako zo la faute-tsika viavy parce que atsika zegny, comment ça se fait anao viavy na anao misy vôla zegny andeha hividy tragno amy lehilahy? Navy nisy viavy nivolaniko tamin'ny vidéo-nakahy teto nikaiky za nagnamboatra tragno agnatin'ny lakorony rafozany. Eh, tsy sambany oe, nisy viavy koa Azonao? haiko maradiko nagnamboatra tragno agnatin'ny tany rafozany. Alifagna baka zegny ma chérie, nisaraka amindray ndraiky lehilahy ty miala maigny. Hitanao, ambarako anao viavy ty, zegny ndraikindraiky tagnatin'ny jeriko punition Zagnahary. Izy ambarako anao niaraka tamin'ny izy niala tamboka ta Madagasikara tagny fa nisy lehilahy nany. Azonao rô viavy amizay nandeha taty nanambady vazaha, vazaha io tsisy zanaka. Ireo nagnano accord ndraiky lehilahy io efa za miaraka za mahavory vola 50 000 euros za mody. Ke viavy ty navy ta France taty nahazo olo nisy vola. Tena izy miasa magnano saison tsy magnefa tragno niny jiaby igny mbola amezan'ny lehilahy ty vola raha zegny kontrako betibetiky 50 000 euros navoa tegna navoa. Anao koa tsy magnefa tragno, tsisy raha ifenao maro viavy aty mbola mandalo amy situation zay fa au lieu que rô magnano raha tsara amy vola igny zegny ataondreo fividianana raha amin'ny lehilahy, vidianana moto. Maro viavy aty mbola karaha zegny mipetraka agnatin'ny tragnon'ny vazaha tsisy raha ifegna. Mbola misy fa tsy haindreo magnano économie le raha mba agnamboarana raha fa zigny vidiandreo rano lehilahy, après amindray rô misaraka igny avy amindray ny fagnendaka motonaka. Après amindraiky izy zay nidoko presque 10 ans quand même tamy lehilahy io, tamy vazaha io. Karibo kokoisa e. Izy aminjay izy koa lehilahy io zegny après 5 ans volagny lehilahy io aloha tsika. Amboatra tragno mamako nagnamietsika tana après d'amour e, nagnamboatra tragno nihirihiry tamy tany rafozany azonao. Navy amizay boka izy vita tragno, nagnamboatra magasin, mivanga mandafo pièce auto. Lehilahy io koa no au moins tsy adala loatra izy koa drako fa 10 ans. Imagine boka drako izy asa ni-quitté à l'âge de 25 ans, azonao, 10 ans après 5 ans nadignany izy fa 35 ans par exemple. Raha volaniko izy amizay mariko anao, tsy haiko, lehilahy ty nangala viavy 25 ans, nangala viavy 25 ans. Lehilahy ty nivolagna taminany: "Anao za mody fa vazaha nazahoanao 50 000 euros, za tsy azahoanao 50 000 euros e." Lehilahy ty drako. Viavy quand tu se dis, ma chérie, je suis désolée, c'est pas méchant, mais faut pas abuser. Non, mais taminany hitanao io punition ava koa diasa. Lehilahy ty nivolagna taminany: "Anao za mody." Saveriny nisy pitié taminany, nefa lehilahy ty fa vraiment hitanao fa nisy nangala tsy haiko 25 ans ty mavesitra. Au moment izy andeha hihody izy amindraiky na nandeha niany tamy divorce tamy vazaha taty. Vazaha ty mariko anao moa nampalahelo izy tamizay drako ty nandeha nody ta Madagasikara tagny e. Na après vazaha ty naty tantragno fogna, tsy namono tegna, naty ny décision tsy nihino non. Hitanao amindraiky ino raha nataony drako ty, obligé nirebareba taty en France taty, navy taty nikaiky zay jiaby namany ana fodinay varavaragny e. T'as raison. Raha nataonao tamy vadinao na nangala anao, namelogna anao, nazahoanao 50 000 euros, zay amindraiky zay tsy sakinao anaovagna pirika an'izay. Bonjour Briola. Yeah. Non, mais c'est vrai. Hein. Aminaka zao, za tsy malaigny olo magnano amy lehilahy io izy koa izy vadinao nino, fa i-entretenir zay matin, midi et soir, c'est abusé. Quatre vidigna tragno aby koa ino ma mahamay andeha agnamboatra tragno agnatin'ny lakorony rafozana? Je comprends pas. Nisaraka rô igny, lehilahy ty tsy tia lala izy feky satria tragno agnatin'ny lakorondreo. Anao boka. Zio amindray viavy mandeha Madagasikara fa tsisy tragno, tsy navita tragno, économie Tsy boka nagnamboarana tary. Zio amindray mangala l'hôtel, na lehilahy ty mba hipropose na tsika fa fivadiany fa anao mavia mipetraka ato le tanao eto mba moins dépense, tsisy proposition. Zegny. Ok ma belle, hitanao za io aminay aty 10 heures atao tohiza lavinao karaha ty fa aminay aty 10h11. Ia, aminareo mbala maraindraigny eko, t'inquiète pas. Zay za koa misy zanaka amindreo io e. Aroe, Aiden et Maya. Fa za tsy za matoetrindreo tsy rô, za tsy tia toetrindreo. Nasiro live-nao pojira e. Merci. Ia, merci anao nampasiro izy teo koa fa volagna jiaby volagninao ndraiky tsisy vandy e. Fa antsika gasy boka tsy tia raha marina. Antsika zao nivolagna igny, ireo zao mbo avy hivolagna amy commentaire: volanareo managny fa nividiana katikatin'ny lehilahy ka aza mitaraigna amin'ny MP amindray baka. Problème reo lera fa voadona igny amindray mitretry amin'ny MP ao. Ah, ok. Bon, zegny edy e. Bisous, bisous. Bisous, bisous de la bisous, bonnes vacances anao agny, ya, ok. Zegny le problème karaha io. Zay problème olo atsika zay, olo mikoragna, olo amindray volagna ya ah tsy volanareo non. Après le problème, anareo mandalo amy raha igny, nareo amindray mandeha mitomagny amin'ny MP, mandeha amy public ya, nefa leranareo andany vola tany tsisy olona e. En tout cas, pardon de pardon. Donc les amis, tsy koragna mandefa vadiagna tsy forcé. Anareo koa andeha hagnano vadiagna 10 000, 15 000, 30 000 euros et puis vous séparez une semaine après, faut laisser. Pardon. Marina na vazaha tsy karaha zegny araiky amy tegna fa triste histoire zegny mba karaha anareo zegny za tsy magnamia viavy zegny raison. Mais oui, izy nivolagna baka tsy niraisindreo an-tagnana izy satria izy zegny, voilà. Izy nahazo niribiriby baka azo ta ribiriben'ny lehilahy hoe anao mavia aty antsika hagnano fiainana Madagasikara aty fomba karakory anao zao ty. Non, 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 je vais parler, pardon, excuse-moi. Fomba karakory anao zao ty, anao miaraka amin'olo à Madagasikara, anao navandafa aty. Lehilahy mivolagna aminao iala la France, anao mavia mipetraka aminakahy aty à Madagasikara ty. En plus, situation ny olo igny zegny tsy situation karakory, fa hoe mba mantrentreky miasa karaha olo jiaby. Anao zao iala asanao andafy aty, économinao hely nakajinao aty andeha andesinao, ataovy amy lohanao fa économinao ifombolan'inareo agny. Maro magnano zegny, maro magnano toerana, magnano raha zegny, magnano erreur. C'est une grave erreur, mes chéris. Vous pourrez partir en vacances, fa i lehilahy mivolagna aminao Madagasikara, za mahavelogno anao fa anao mavia. Ah, d'accord, faut y aller, faut aller. Lera vola hely indesinao baka aty ankibanao hely, nikajy indesinao igny, lera zigny avy agny lany eo amindray anao mahita quel point lehilahy igny miova aminao. Eo anao commence mahazo volagna maty, fôtony vola koa boka mbala misy, anao mahazo bébé a, bisou a, nanani a, oki a, parari a, tsisy raha tsy azonao. Fa izy koa vola ankiba indesinao igny lany, ah eh, avy eo izy mbola mivadiagna, c'est une trahison, mais c'est une trahison. Et puis voilà, c'est maro magnano raha zegny aty koa. Mbola misy ireo tsy haiko viavy aby koa nipetraka agnatin'ny tragnon'ny vadindreo, tsy magnefa jiro, tsy magnefa rano, tsy magnefa tragno, tsisy raha ifegny, na coursendreo tsy ifegna, de lehilahy fo zay mangalatra, de leny vola azondreo amin'asandreo zegny nindreo. Fa maro amindreo zegny amin'ny amitsika viavy zegny tsy mandiniky zegny itourner le vola amy raha tsara, fa hoe atao plaisir karaha io, soit la misy olo iaraha reo zegny mandiniky projet ny lehilahy iarahandreo, fa reo tsy mandiniky projet ny tegnandreo. Za agny tegna hitako mamango viavitsika a Madagasikara zegny leny magnano izy edy e. Hitako zegny erreur-ndreo. Anao fa nisy chance, anao aty ivelany, de anao manambady, de vazahanao magnefa raha jiaby agnatin'ny tragno, na lehilahinao magnefa raha jiaby agnatin'ny tragno, de leny vola azonao amy karamanao zegny ninao tompony. Bon, anao ndraiky mandiniky: ah, za mahavita magnano. Oui, c'est vrai, anao mahavita magnano économie, anao mahavita magnano économie. Parce que pourquoi? Parce que tu payes rien, tu es nourri, logé gratuit, ok? Donc ça veut dire que leny vola azonao, 1500 euros à 2000 euros de salaire tous les mois, c'est pour toi toute seule. Donc anao tsisy raha ifegna dans la maison. Donc imaginez 2000 euros par mois agnatin'ny 12 mois, téléphone-nao jiaby mbola ifen'olo igny, raha jiaby ifena anao, tsisy raha ifenao anareo zegny. Oleky mandiniky projet nareo, nareo mandiniky projet ny olonareo a Madagasikara igny, voilà, olo projet n'olo igny, nefa alohany antegna andiniky projet n'olo, antegna mandiniky ny tegna. Non, je suis pas égoïste, hein, mais je pars du principe que j'existe aussi. Na za zao misy olo iarako, j'existe aussi. Na zovy devant ça, oui, j'existe aussi. Donc je vais pas penser à un projet n'olo. Za zao koa misy moyen naka andeha hagnano projet n'olo, olonaka zegny je laisse de côté. Mais allô, où va le monde? Tsy raha karaha zegny fiainana. Fa maro zay magnano erreur io, soit rô ils claquent leur argent comme ça, soit rô magnano projet ny lehilahy aby io agny, lehilahy aby io mahazo projet ndreo jiaby tanteraka, lera projet ndreo tanteraka, vangondreo tipoka ampory amindray le olona nampanonga reo amy projet ndreo. C'est ça la plupart, vous arrivez à la déception, c'est tout, hein. La plupart aminazy io déception fo raha azonareo agnatin'izy io. Malheureusement, c'est que des trahisons. Fôtony lera reo fa avy amy tanjondreo zegny, ils vont vous montrer que za fa tsy besoin anao. Tsara fo lalàgna andeha boakandreo zao mikasiky taratasy ty. Anareo zao tsy nehaneha, anareo zao andeha nambady olo juste pour le papier. Zegny ataoko koragna farany, za miala. Anareo zao tsy andeha ino ty, andeha nehaneha, andeha nambady olo tsy tianareo baka a Madagasikara agny, andeha andafy, parce que zao ty ireo mila hagnano lalàgna zegny, hein, anao déjà mila miambigny 6 ans de vie commune, hein, vo miaraka, vo misaraka, fa misy projet de loi koa nikoragnindreo, hein, amindreo Sénat ao, reo nivolagna fa. Koa zegny anao olo natao vadiagna boaka an-tanindrazagna agny, nalaigna amy pays étranger, nandeha nataon'olo vadiagna, nalaigna amy France aty. Anao zegny ka misaraka amin'olo igny, on te donne plus la carte de séjour. Point barre. Je trouve que cette loi, il est bien. Tsy haiko karakory nareo, avis est partagé. Avis aminaraiky zegny, c'est partagé, parce que misy olo voa: «Oh ben oui», parce que natao nareo tsy d'accord ndraikindraiky, peut-être parce que anareo juste mitady lalagna anareo idiranareo aty amle olo. Donc aminareo zegny, kofa mahazo papier nareo, nareo miala, nefa reo misy projet de loi izy koa zegny anao zao zegny nalain'olo baka Madagasikara, nataon'olo mariage anao, nafary anao, nangataka divorce anao, hiala olo igny, carte de séjour nao fa tsy renouvelendreo eky, ça veut dire tu seras sans papier. Ça, c'est un projet de loi. Écoutez bien, j'ai dit un projet de loi. Pour l'instant, ils n'ont pas précisé, mais en tout cas ça encore, pour l'instant, je suis l'affaire de près. Vous savez, moi, tout ce qui est loi là, moi, je suis de près mien. Donc je suis, pour l'instant, ça parle que de projet de loi, mais si ça rentre en vigueur, koa niditra en vigueur la loi zegny, maro olo tia magnano mariage juste tia la Madagasikara aby ty a, magnano mankatia antibavy, magnano mankatia viavy nataondreo sary farany tegna, nefa agnatin'ny fo reo mila viavy mitovy taonondreo io. Ireo avy aty, reo mbo voty fo ireo hiala igny miaraka amin'igny koa carte de séjour ndreo tsy renouvelé, ça veut dire tu seras en situation irrégulière. Ça veut dire le jour anao tatra, anao irrégulière, tu auras des problèmes. Voilà. Fôtony maro loatra viareo tegnany zo zegny, maro loatra zo ne défaut-tsika olombelogno aty ivelany koa ne défaut-tsika étranger koa magnaboaka hoe maro koa ne ireo magnaboaka fa reo miaraka avy eto, koa nahazo fakofakony papier-ndreo hely ireo, fa magnano disparu ireo, fa magnano tsy hita ireo, magnano tsy verivery. Donc reo vazaha zio fa tsy adala e, ils ont tout capté maintenant. Donc maintenant anao koa nafarin'olo koa niditra en vigueur zo, ah, kaza manambady olo tsy tegna boaka Madagasikara fa vous allez souffrir ah. Hijaly anareo, fôtony manambady olo tsy tegna zay zala mampitseky e. Karaha ataoko, personnellement, je peux pas, za tsy mahavita manambady olo tsy tiako, tsy tiany fonaka, je peux pas. Lehilahy andeha hioroko za fo za fa aminazy. Donc anareo zio koa lalàgna iny nipetraka marigny, rentre en vigueur, c'est chaud, ça va être très chaud. Donc je sais pas, mais restez connectés amin'ny lalàgna zegny. Je vous, ah, mais c'est vrai, ils en ont parlé hein. Anareo misy mitokika amin'ny émoticône io fa c'est la vérité, c'est la vérité. Maro hitandreo zegny olo avy eto, au bout de 2 ans de mariage, un an de mariage, fa midisparaître, fa mise séparer. Tsy karaha hoe juste hoe pour rentrer en France fo magnano sary verijery. Eh ben, ils ont raison, ils ont raison. Donc lalàgna zegny wa aminakahy izy koa anao tsisy koa ndraiky aminakahy, anao koa tsisy jery ratsy izy koa marigny tianao olo andeha angalanao à Madagasikara agny, anao tsy tokotry matahotra amizegny ne. Fa anao zao koa Madagasikara maregny lalàgna ka zay anao magnano farany meloko, dikan'izay anao misy arrière pensée, dikan'izegny anao zegny tsy raha hoe tianao olo andeha rainao aty, fa andeha ataonao juste hoe le fitsakagnanao. Non, mais c'est vrai fa ny lô fitianao no tokiko, fa za tsy tafiaraka amin'olo tsy tiako. Raha zay fa matetika ambarako anareo, anareo mahita zaka io, mais vous savez pas qui je suis en fait. Fa misy olo ndraiky, ils savent connaître ma vie plus que moi-même, mais ces gens-là même, on laisse de côté, parce que anao dunia ty, il y a toujours des gens qui vont parler sur toi. Misy olo jamais andeha hivolagna toutes les biens que tu as fait autour de toi. Misy olo ny tsara nataonao jamais andeha volagnindreo. C'est que ny ratsy hitandreo, tiandreo koragniny, tiandreo nobatinanao, c'est tout ce qui vont sortir de leur bouche. Mais moi, za tsy tafiaraka amin'olo tsy tiako, je peux pas. Zegny aviany za tsy possible andeha hiaraka amin'olo misy vola, tragno araiky, nefa i tsy tiako ino vara za andeha hitseka bokoa lehilahy mbo arapiko papapapa popoko. Tellement lehilahy koa tsy tiako andeha agnatony za eo koa za. Non mais wesh, recule en fait, recule, non, non, no, please, no, oh, no, please, I don't need that, no, je peux pas, je peux pas, je peux pas. Za tsy tafiaraka amy lehilahy tsy tiako. Lehilahy koa fa tsy safidiny fonaka, je peux pas, je peux pas. Na zovy mitsangana devant za eo, na ministre, na je sais pas, na zovy, peu importe qui le statut, na milliardaire, si j'aime pas, j'aime pas. Ya zay boka ave nijeritsika jiaby tsy mitovy, parce que io boka misy viavy matérialiste trop même, misy viavy zegny, voilà, dans leur tête c'est que du luxe, c'est que du chic, c'est que des marques. Non, c'est pas toutes les femmes comme ça. Voilà, on a aussi des cervelles qu'on peut utiliser pour construire nos vies. Misy baka tsika viavy hoe il faut besoin d'un homme zay pour construire sa vie, pour réussir quelque chose. Misy viavy zegny ireo besoin de volan'ny lehilahy pour réussir quelque chose. Non, c'est pas tout le monde qui va raisonner comme ça. Azonareo, c'est pas tout le monde. Moi, je peux pas. Za tsy mahavita magnano vadiagna amin'olo par intérêt hoe ah non, za tsy havita isaka izy andeha hitosy za eh what you doing? No, je peux pas, no, je peux pas. Za tsy mahavita, tegna tsy vitako raha zay le za miaraka amin'olo tsy tiako. Tanareo, problème-naka, za mahavita mankatia, za koa miaraka amin'olo, za mahavita mankatia du fond du cœur, mais quand je dis stop, c'est stop. Tanareo, fiainana ty, faut savoir poser les limites, parce que anao koa tsy miposer limite nao, même dans les relations, on va pas te respecter. Na anao agnatin'ny vadiagna io, il faut poser tes limites, hein. Misy raha mety misy raha tiany vadinao atao agnatin'ny tragno ao, nefa raha io hainao tsy tiany hegninao, faut poser les limites. Raha zay matetika ambarako anareo, dès le début de relation, faut s'imposer: j'aime pas ça, j'aime pas ci, j'aime pas ça. Tu m'acceptes comme je suis, ok. Tu m'acceptes pas, au revoir. Maro anareo magnano volagna "j'accepte, j'accepte" amy lehilahy, leranareo avy agnatin'ny tragnondreo aminay, nareo mitseky, oh non, za tsy tiako raha ataony io, oh, za tsy tiako raha ataony. Mais attends, ma chérie, anao nivolagna tu acceptes tout. Misy lehilahy zay navy nivolagna tamy vadiny io, tsy mety adinako raha zay. Nisy viavy zay nitrehitre raha zay tamy TikTok. Misy lehilahy zay navy nivolagna tamy vadiny: "Anao koa fa tsy madigno izy mahita za mody 1h du matin isan'andra, anao afaka mandeha." Ho izy tamy vadiny, satria lehilahy ty zegny isaka 1h du matin, kofa weekend, 2h, 3h izy midriky an-tragno, ke vadiny nivolagna izy, le viavy zegny: "Ah, anao aty ma tsy mahay mody bonne heure." Izy volagna tamy viavy io: "Anao koa fa tsy madigny, tu peux partir." Moi, je vais vous dire un truc qui va faire très mal. Le mariage, ataovanareo amy commentaire réponse, le mariage là, ça profite à qui? Vadiagna io, mariage, le mariage là, ça profite plus à l'homme dans le foyer qu'aux femmes, parce que tsika viavy agnatin'ny vadiagna, on a tellement de responsabilité. Anareo misy zanaka, anareo magnano ty, c'est vous qui fait le linge, c'est misy tsy lehilahy jiaby zay qui va participer aux tâches. D'ailleurs, je déteste anao manambady o lehilahy igny tsisy raha tiana agnampiagnanao agnatin'ny tragno. Par contre, ça, je déteste, je déteste, parce que je suis pas boniche de quelqu'un. Au contraire, anao nagnano vadiagna za, je suis pas ta boniche. Aux yeux de la mairie, anao nagnano mariage amin'olo, elle est ta femme. Ça profite plus aux hommes qu'aux femmes. Tianareo koragna zay na tsy tianareo, c'est la vérité. Ary maro viavy agnatin'ny vadiagna vive la solitude, maro viavy agnatin'ny vadiagna ireo tsy heureuse. Ino mahatonga reo tsy heureuse? Parce que tsy hainy vadindreo mitondra rô, tsy hainy vadindreo karakory, je sais pas, manambitamby rô, mikoragna ndraiky rô. Exactement. Mais c'est ça, Fanilo. Eh ben, il faut poser les limites, hein, limites de tout. Karaha ataony blague. Misy olo mivolagna: "Ah, za tia blagues." Moi, j'aime pas les blagues, hein. Za koa fa manambady, za volagna: "Eh, za tsy tia blague." Parce que misy lehilahy rô mahavita blague, misy olombelogno mahavita blague sans limite. Moi, les blagues. "Ah, t'inquiète, je blaguais." Il n'y a pas "je blaguais". J'aime pas les plaisanteries. Plaisanterie là. Non, tsy ampidiriko amy foyer-nakahy. Parce que misy olo mahavita magnano plaisanterie jusqu'à plaisanterie ndreo tsisy limite. Après, misy olo: "Oui, mais faut pas être trop sérieuse dans la vie." Za tsy raha voa za trop sérieuse dans la vie. C'est juste que je veux pas être un dessin animé dans la maison. Hein? Tant qu'à faire, alors mandeha magnano vidéo gag. Hein? Mba hoe magnano vidéo gag. C'est ça. Maro olo agnatin'ny vadiagna, maro olo agnatin'ny vady mariage atsika viavy ty. C'est la vérité, je suis désolée, peut-être ça va vous faire mal. Mais mon cœur reste ouvert. Voilà. Quand je dis mon cœur reste ouvert, j'accepterai. Hein? Lera volagninareo, mais maro viavy agnatin'ny vadiagna, dans le mariage ou dans une relation, elles sont pas heureuses. Ireo tsy heureuse. Même maro amindreo tsy miala parce que olo igny mbala tiandreo. Ireo zegny tsy miraisonne avec le cerveau, mais reo miraisonne amy cœur-andreo. Des fois, dans une relation là, agnatin'ny fiarahana ndraiky lehilahy, des fois tsy mila miraisonne amy fonao fa mila miraisonne amy cerveau-nao. Ndraikindraiky fonao mahavita mamono anao agnatin'ny fiarahana io. Anao koa mitandregny fonao reo ndraiky anao tan avoa AVC ary, tan crise cardiaque ary, tan trahison de haut niveau ary. Fa izy volaniko aminareo zegny. C'est la vérité, mes chéris. Faut pas me regarder comme ça. Je sais que vous me regardez, mais c'est la vérité. Des fois agnatin'ny vadiagna io, tsy raha jiaby zay tu vas.